E vaovao sara sinoratry Lioky ame zaka tesaka, toko voalohany. Ô roko Teofilo, filàgne nanoratse raha nanine Zagnahary tamisika da maro. Laha tamy vava velo nahita maso gne nahazoasika gne tantara. F'indreo gne mpagnambara gne zakane Zagnahary laha tamy voalohany. Iaho koa da namolopolotra ambony ambany gne raha niboaky nanomboky tamboalohany. Da nanapa-kevitry avao koa aho hanoratry gne tantara sara lahatry haniko ho anao, ahafantaranao gn'anazy sara. Fa azo antoky gne fampianara nomegny anao. Fa ki Heroda nazaka tezo dia da nisy mpamelatry raiky Zakaria gn'agnarany, avy amy taranak'i Abia. Mpamelatry izy. E vadiny da taranak'i Arona, zokitany, Elizabeta gn'agnarany. Samby marigny takatrefane Zagnahary vaha. Nahatahasara gny didy amy fisipiko nomeny i Tompo aby izy mivady. F'izy kanda i Elizabeta sy niteraky va indreo roy samby efa mavozo aby. I Zakaria gne mpamelatry raiky ava amy taranaky Abia, fa anjarandreo gne velatry androany. Da izy gne vasihe araky gn'asapaky. Gne hagnano velatry hagnoro gn'emboko magnitry. Amy toera masiny gne tragnobe fangataha. Nidoboka ambadika aty aby gn'olo maro nangataky ame lera hagnoroa gn'emboko magnitry. Tamin'io, da nisy anzeline Tompo niboaky taminazy, tamign'ankavanany gn'alitara fagnoroa gne ditin-kazo magnitry. Taitry vaha nivady fo i Zakaria laha nahita gn'anzely. Da hoy gn'anzely taminazy. Ka mivady fo anao Zakaria, fa efa notenominay Zagnahary ny hatakinao. Fa Elizabeta vadinao da hiteraky zaza lehilahy aminao. Zao nagnagny aninao gn'agnarany, da ho ombaomby gne trokinao, va maro gn'olo ho faly amy gn'iterahany. Da ho olombe eo akatrefane Tompo ozy, hifady divay, va toaky, sady henike Fagnahy Masy Latatroky ny endriny izy. Izy gne hitarike maro ame te Israely hipody ame Tompo Zagnahary. Izy avao koa gn'iraky hangava lalagne Tompo Zagnahary. Aminaze fagnahy va gne herin'i Elia hampiava gne ray ame zanaky, hamery gne maditry ho hendry, va hagnomagn'olo aby ho an'i Tompo. Da hoy i Zakaria nizaka tamign'Azely. Iahay amy vady efa samby mavozo. Akognay kosa rô gn'ampiterakenay. Da hoy gn'Azely taminazy. Iaho Gabriely, misanga-katrefane Zagnahary. Iraky ny atoa hagnambara aminao izà vaovao tsara izà. F'iza anao ho moa, tsa havaky zaka ambara-pahoaviny gn'andro iboahan'izà raha izà. Ho valin'ny gn'akantaonao, ame raha ho vagno sinitry. Gaga gn'olo nandigny an'i Zakaria, fa nahadigny loatry izy tame tragnobe fangataha. Laha nizoso tao izy, da tsy nahay nizaka. Tsikaritr'olo fa tendriky raha mahagaga tame tragnobe fangataha izy. Beko tagny nanino tamindreo fa moa izy. Laha tapitry gn'anjara velatriny, da nody tan-dragnony izy. Tafaran'izà fotoa izà, da mitroky Elizabeta vadiny. Nisy hevo tagnatine dimy vola izy. Da hoy izy. Eh, e Zagnahary nagnome ny tena, mora ko afaka egnamaso amign'olo iaho. Laha nahadika enim-bola i Elizabeta, da nirahane Zagnahary gn'anjely Gabriely egne Nazareta, tanà raiky agny Galilia. Nandeha gn'anjely ho ame zazaviavy raiky managn'agnara Maria. Sa mbola mahasahala? Nosazovane lehilahy raiky avy tame taranak'i Davida, Josefa gn'agnarany. Laha nesoky gne tragnon'i Maria gn'anjely, da nizaka. Misaotry anao rô Maria fa nangiko ane Zagnahary anao endriko. Taitry loatry izy laha nahare gne zaka, da nagnerignerigny tokotry gny ho hevitry iza zaka iza i Maria. Fa hoy gn'anjely. Ka mivady fo rô Maria fa nangiko ane Zagnahary anao. Ho amy troky, da hiteraky zaza lehilahy anao, Jesosy gny aninao gn'agnarany. Izy da lehibe, da aninin'olo zanak'iza ambonao. E Tompo Zagnahary agnomea anazy ze fazakan'i Davida razambeny. Hazaka ame taranak'i Jakoba izy. Ny fanjakany mandrak'amidy. Sambony mahasahala iaho. Hoy i Maria tamin'Azely. Akognay agnevian'iza amin'asa. Da hoy gn'Azely. Efa gnahamasy gne ho avy aminao, gne herine Zagnahary hagnalitry anao. Masy gn'aterakinao, hanino gn'olo zanake Zagnahary. Elizabeta rahavavinao, de izy mavozo igny anikanda da nahadika eny izy io zao. Tsy eo he koa raha tsy haine Zagnahary. Da vaky zaka i Maria. Ity aho mpanompovavine Tompo. Loniko avy aminà i raha nozakainao. Da nelanina zely izy. Tamin'izany igny da niainga i Maria nagnano dia meky ho agny amy tanà raiky be mokomboky e Joda. Tianigna avy igny i Maria da nisoko tan-dragnon'i Zakaria, vaha nagnosafy an'i Elizabeta. Ndreky ren'i Elizabeta gnosafin'i Maria tamizà, da nihezaka ravoa gne raha tatrokony. Va heniky gne Fagnahy Masy Elizabeta. Da nizaka. Ô endriko, da rongatra ame viavy aba anao. Hova soa-drano ako anao koa gne naterakinao. Avy lahatay sabako za, to da vanginy endriny Tompo iaho. Aia saro, laha vatany hereko sendriky gne ho safinaninao taminay, da niezaka ravoa gne raha tatrokoko. Rongatra anao, natoky fa vagno signitry gne zakane Zagnahary naniny taminao. Da hoy i Maria. Makasitrake Zagnahary gn'aiko, da ombaombe troko. Ame Zagnahary nagnavotry anah, da tsy nagnetigne na sinosino anah Izy. Tono megnagny iaho da ninolo rongatry, fa nagnano raha sakabe taminah gne Mahery, Masigny gn'agnarany. Hatrame taranaky fara mandimby, ny firignesany ho an'iny matahotry anazy. Fatratra i raha naniny tamin'ny heriny. Nofoagnany ny eritreritrem-piavognavo. Ny nagnambony tegna nazesiny, ny nagnambany tegna nasondrotriny. Nomeny hanigny mosare. E manan-draha nampialany maigny. Nidarigny t'Israely olony izy. Va notanany gne vava naniny tamin'i Abrahama razasika gn'ame fandeferana ame taranaky mifandimby. Nitety tamin-dry Elizabeta tagnatiny 3 vola i Maria va hanody tan-dragnony. Velombao i Elizabeta, lehilahy gne zanany. Samy faly agnaby gne tanà va hegnavany Naharia. Fa nagnanoane Zagnahary fakavoam-be i Elizabeta. Laha digatry gne herignandro, da hava aby gne hava andahalà gne zaza. I Zakaria isaky gne haninon'olo gn'agnarane zaza. F'izy tsy nahatoho i endrine zaza da hoy izy. Izaho na. Da hoy indreo. Humm tsy misy amign'havanao managna agnara Jaona. Teo da nagnano beko moa tamin'ny abany indreo, ahafantarany gne tiany hanino gn'agnarane zanany. Nangataky silakefafa hanoratana izy, avy da Jaona gne sinoratriny. Ka perasy teo amizay indreo agnaby. Teo va vaky e lelany nahay nizaka izy va hanakasitraky Zagnahary. Se mpagnolo tandragno tao. Niely erane mokombotry i Jodia gne lazany ty fahagagà ty. Samby nagnerignera aby gne nahare vaha nifagnontany. Ha, zaza agnanako igny e savako ity ko, fa gne tagnane Tompo mitahana azy. Henike Fagnaha Masy i Zakaria iabany, da namorake zaka avy ame Zagnahary. Misaotra Anao aho rô Zagnahary Tompon'i Isiraely, fa midary gn'olonao Anao vaha mirombake anazy. Nandragnitry fanalilahy ho asika avy tame tananak'i Davida Izy, araky zaka nampindesine mpahitry tao tao mity, ho fagnavota asika azone fahavalo vaha gne mpikiokioky. Nodidiane Zagnahary tame razasika e masy vaha nariane lo. Tsy afaka atrony gne vava naniny tamine Abrahama razambesika, fa hangala asika azone fahavalo, amporisika asika hanompo anazy tsy misy tahotry, ame fahamasigna vaha ame fahamarigna akatrefane Zagnahary mandra-pahafaty. Anao sa anaky da mpahitse Zagnahary akaboa, fa ialoha lala vaha angava gnombany, hitariky gn'olo ame fagnavota vaha ame fagnadiova gne hakeo. Fotony, saka be gne famindrampone Zagnahary. Akogne taratre masoandro miboaky latasignana, magnazava sy misy ambako gn'olo midoboka ame mizy, vaha ame mise maty. Hitarike isika ame fedagna. Nitombo zaza, da niahaky fagnahy. Nisy hevitra tonda tagny izy, mandra-panoroany tegnany amin'ny Israely. Toko faharoy. Tam'za andro za, namoaka didy gne mpanjaka Aogosto Kaisara, hampagnano sivitrovitro gn'olo ame fanjakan'i Galelia va i Jodia. Tam'za, da i Kirenio gne tompom-pahefà te Siria. Io gne sivitrovitro voalohany tam'za tany za. Da samby nandeha nagnato gne tanà niboahana aby gn'olo hosorata, f'iza gne didy. Nienga te Nazareta faritr'i Galelia, negne Betlehema any Jodia tanindrazany, nagnano sivitrovitro i Josefa amy Maria sady zazany efa mitroky, hisoratra agnara. Laha avy tagny indreo, da avy gn'andro hiterahany gny molan-dazany. Niteraky zaza lehilahy izy, nofonisiny lamban-daza va nampatoriana amy gn'ahatry fohanin'ny gn'aomby, fa feno olo aby gny torotragno. Nagnano tsy vitrovitro Josefa ame Maria Zazo zazane Efa mitroky hisoratra agnara Davy tagny-ndreo Davy gn'andro hiterahane Embolan-dazane Hiteraky zazalahy izy Nofonosiny lamban-daza Nampatoriny amin'ny haitry finanana omby Fa feno ologno aby eto ro trano. Tamin'io faritra io koa, da nisy mpiarak'andro niambogna ombiny nandoaka andro. Nisy anjelin'i Zagnahary niboaky tapika. Namirapira sy nagnodidy anazy gny voninahitry Zagnahary. Da nivady fo aby indreo. Da hoy gn'anjely. Ino mehy gny raha mampifady fo anareo toa? Vaovao sara gny ambarako aminareo, raha sara maharavo gn'olo aby. Fa teraka androany an-tanàn'i Davida ao gny Mpagnavotry anareo, dio gne vatoka, Izy gne Tompo. Akoa izao gne ahafantaranareo anazy, ahita zazamena voafogno lamban-daza, nampatoria amy gn'ahitra fohanin'ny gn'aomby nareo. Betibety da nisy anjely marobe nidigny laha tan-danitra, nindray nitratra tamy gn'anjely raiky avy taloha teo, da nisaotry Zagnahary. Eha she any Zagnahary akaboa ao, efedana ho an'olo ankasitrahany ambonine tany. Akaboa ao. Eha she any Zagnahary akaboa ao, iedana ho an'olo ambonine tany, iedana ho an'olo ambonine tany. Eha she any Zagnahary akaboa ao, eha she any Zagnahary akaboa ao, iedana ho an'olo ambonine tany, iedana ho an'olo ambonine tany. Eha she any Zagnahary akaboa ao, eha she any Zagnahary. Laha niakatry agny an-dagnitsy gn'anjely, da nifandiniky gny mpiandry aomby. Aska rô gny be Betlehema agny, hagnety an'iza raha nambaran'ny Tompo tamintsika za. Nandeha nalaky indreo, da nahita an'i Maria amy Josefa, va gne zazamena matory amy gn'atry fohanin'ny gn'aomby. Laha nahita indreo, da nagnambara tamign'olo gne zakan'ny gn'anjely gn'amity zaza ity. Gne nahare da sepa gn'ame raha noronin'ny mpiandry aomby taminazy. Fa i Maria nitaha, vaha namesoveso tatrony gne zaka reny, vaha gne raha hitanagna aby. Nandeha nody gne mpiarak'andro, ravo va nahakasitraky Zagnahary indreo gn'ame raha reny va e hitany nambara taminazy. Laha niherigny gn'andro niterahany, nofiraha gne zaza, nomena agnara Jesosy. Io gn'agnara nozakain'ny gn'anjely tamin'i Maria tamin'izy sambola mitroky. Laha nandroso gne mpisandimba araky lalàn'i Mosesy, da nentin'izy amy vady ho e Jerosalema, hatora ame Zagnahary e zaza. Fa voasoratry ame lalàn'e Tompo fa e laha voalohany aby da ane Zagnahary. Ninday fagnatitra araky lalàn'e Zagnahary koa izy amy vady, domoho roy ndre zanaky voromamanga roy. Nisy koa lehilahy raiky managnara Simeona te Jerosalema. Marigny dato izy vaha nahery nangataky. Henike Fagnahy Masy va nandigny gne mpagnavotry Israely. Nizakane Fagnahy Masy izy fa tsy ho faty laha tsy mahita gne vatoka, irake Zagnahary. Nindesine Fagnahy Masy tame bazane tragnobene Zagnahary Simeona. Da nesoko tao koa i Josefa amy Maria va i Jesosy hagnano fomba maha-zaza anazy arake lalà. Nalain'i Simona gne zaza, da nisaotse Zagnahary izy. Amin'izao, ilay amizay e mpiasanao hody manaranara ame Zagnahary, da to ome gne zakanao abako. E masoko nahita gne fagnavota la taminao, nampitavandrainao gn'olo, da fahazava hagnily gn'olo aby amy ty tany ty, vaho reharehan'Isiraely olonao. Laha nahare gne zakan'i Simeona gn'amy Jesosy Abanamiandriny, da sepa. Nofafazan'i Simeona rano indreo, da hoy izy tamin'i Maria. Maro amin'Isiraely gne ho lavo amin'ity zaza ity, vaho maro koa gn'am'Isiraely gne hasangana. Ho fagnambarà ho lavon'olo izy, da ho hita miharingary amin'izany gne hevitry ny fy ame fone maro. Ndre anao Andry Maria da ory fo akô valefo. Nisy koa viavy raiky mpahity, Ana gn'agnarany, zanak'i Fanoela, laha tamy fokon'i Asera. Fito tao avao ozy tandragnom-bady, da nivatro haihay vaha mavozo. Akevitry ny 84 tao, tsy tapaky ny nanompo Zagnahary tamy tragnoben'i Zagnahary isaky gn'andro ndre amign'ala, da nifady hany koa. Tamin'izà, laha nahita an'i Josefa amy Maria i Ana, da nisaotse Zagnahary, vaha nagnambara gn'ame zaza tamign'olo nibinike fagnafahan'i Jerosalema. Laha nahavita gne raha nandidian'i Zagnahary i Aba namiendrin'i Jesosy, da nody te Nazareta any Galilia. Gne zaza mesa da nitombo, nihamatazaky, nihamanakagnahy va endriky fahendren'i Zagnahary. Isa tao, da fa niny Aba namiendrin'i Jesosy gne mamonjy fety fandalova e Jerosalema agny. Laha feno 12 tao Jesosy, da nindesiny Josefa mivady namonjy fety fandalova. Vita gne fety, da niherigny nody te Nazareta indreo. Nisaoky te Jerosalema Jesosy. Tsy nitefisindreo amy vady fa mbola nisaoky te Jerosalema agny izy. Torindreo nindray dia tamy namany izy. De efa nahavita dia tomboky andro raiky indreo va hahazo hono fa tsy teo zanany. Da notadiaviny tame havany va amign'olo fantatry. Da tsy hita. Angoa indreo da nipody te Jerosalema koa nitadiana azy. Tamy fahatelo andro va hitan-dreo izy. Niatrike mpagnanatry Jiosy tamy tragnobene Zagnahary tao. Niteny va hanamaly fagnontania. Laha nahalatry indreo laha nahare gny fahezany va gny famaliany fagnontania. Laha nahita anazy indreo amy vady da nisy lahy gny trony. Da hoy i endriny. Ô anaky, nao ameanao toda magnanako anay akoy ty. Tsy iforegnanao iaho va iabanao angoay mitadia anao toa sa? Da hoy izy. Bino heky mesaky nitadiavanareo anah. Tsy tefitrinareo fa f'iaho da andragnon'ny abako signitry? F'izy tsy tefitrindreo gny raha tiany horohony. Da ndre nody tamindreo te Nazareta Jesosy. Izy mesaky da momba gne rohon'ny abana miendriny. I Maria da nagnisatroky gne raha reny, va gne raha hitany tamin'io. Nindray nitombo ame fagnahany gn'ainy, tiane Zagnahary va hatian'olo koa izy. Toko fahatelo. Tamy tao fahadimy ambin'ny folo nanjakan'i Tiberio mpanjaka Benetany, i Ponsy Pilato gne governora ninday gne tagny Jodia, i Heroda gne tao Galilia, da i Filipy rahalahiny koa gne tagny Itorea va Trakonitisy, Lisania gne tagny Abilena, i Anasy amy Kaiafa e zoky-tany. Avy tamy Jaona zanak'i Zakaria tatonda tagny gne zakane Zagnahary. Nandeha izy nitety faritry maro tamy amoron'ny ranon'i Jordana. Nangaikign'olo Iesotra ka ame Zagnahary gn'ame hakeondreo. Da hoy izy. Avy any batisa, elay agne fomba ratsy, da e Zagnahary handevogna hakeonareo. Izao gne voasoratra ame bokin'Isaia mpahihitry, Izanagny misy koiko latonda, amboary tsara gne lalan'ny Tompo, anio mahisy gn'ombany, ze migebo totofa, gne heza ame votry azesy, gne lala meloky ahisy, gne mototry ampitovisy, vahagn'olo iaby ahita gne fagnavotane Zagnahary. Injanagny misy koikolo tonda. Ambaro tsara gny lalan'ny Tompo, anio mahise gny ombane. Ze gebo ho totofa, ze za mivohitse asese, e lala meloke ahise, e mototse ampitovise. Fagnolo iaby hita ny fagnavotan'ny Zagnahary. Injanagny misy koikolo tonda. Ambaro tsara gny lalan'ny Tompo, anio mahise gny ombane. Ze gebo ho totofa, ze za mivohitse asese, e lala meloke ahise, e mototse ampitovise. Fagnolo iaby hita ny fagnavotan'ny Zagnahary. Da hoy ny Jaona tamin'olo tababe nagnato anazy any batisa. E anareo taranake menarana, ia loatry gne nanoro hevitry anareo tsy ho tratry ne havignirane Zagnahary? Managna toetra mifanandrify ame fisotraha, ka mitavandra gne fanagnan'i Abrahama iababenareo e hagnavotra anareo. Ambarako aminareo sara, fa haine Zagnahary gne magnova gne vato ho taranak'i Abrahama. Efa ame vodikazo eo gne famaky, gne hazo tsy managnisiky da ho firay va atoraka amign'afo. Laha nahare an'izà gn'olo, da nagnontany an'i Jaona. Da ino gn'aninay sa? Da hoy izy. Laha eo managn'ankazo roy, da mba magnomeza gn'olo tsy manan-dreba raiky. Zeo gne manan-ko hany, da mizarà gn'anagnany. Teo koa gne mpitaky karatry sanany nagnato an'i batisa, da nagnontany an'i Jaona. Ramose, akognay gn'aninay sa? Da hoy izy tamindreo. Takio avao gne faloha, ka mampandoa mihoatry gne vatendry halainareo. Fa gn'aminay maramila koa ka, akôry koa gn'anay? Egneno agny migagamo volan'olo, vaha mandrahoraho olo fahatany. Mipetraha ame karamanareo. Nitavandra gn'olo, da samby nihevitry fa. Vasa ity e vadoka. Da hoy Jaona. Iaho da magnano batisa anareo ame rano, fa ho avy e mahery amboniko. Izy gne hagnano batisa anareo ame Fagnahy Masy vaha amign'afo. Ndre iaho tsy magneva hanatake tadi-kapany. Atagnany e fagnirikirihagne vary. E vary ho mpiandragnambony. Nofony haria agnatin'ny afo tsy maty vonoy. Anatry maro be samby hafa nomen'i Jaona ho an'olo tame vaovao tsara nambarany. Nagnanatry an'i Heroda i Jaona gn'ame fagnahy ratsy vitany, fa nakariny Herodiasy reny zanany. Maro koa gne fitondran-tegna ratsy vitany. Ambola e havignirany tamin'io aby e nampidirany an'i Jaona an-dragno mizy. Tamy e nagnanovan'i Jaona batisa gn'olo agnaby e nagnanoany an'i Jesosy koa. Nangataky tamy Abany izy. Tam-pangataha teo da nivoha gne lagnitry. Nilasaky tambonin'i Jesosy gne Fagnahy Masy niboaky vata, vakoa voromamanga. Nisy feo renign'olo agnaby latandagnitry nagnano akoho izao. Anao gne zanako tiako, Anao gne maharavoravo anah. Tokotry ho 40 tao Jesosy gne namototry gn'asany. Naninogn'olo ho zanak'i Josefa izy, zafin'i Hely, kitson'i Matatà, afiafin'i Levy, zafin-dohalik'i Melky, zafin-delatombok'i Zanay, zafidorian'i Josefa, zanak'i Matitia, zafin'i Amosa, kitson'i Nahoma, afiafin'i Esly. Zafindohaliky Nagay, zafindelatomboky Matà, zafidorian'i Matatia. Zanak'i Sheme, zafin'i Josefa, kitron'i Joda, afiafin'i Johanana, zafindohalik'i Resa, zafindelatomboky Zorobabela, zafidorian'i Salatiela. Zanak'i Nery, zafin'i Melky, kitron'i Ady, afiafin'i Kosama, zafin-dohalik'i Elmadama, zafin-delatombok'i Era, zafidorian'i Jesosy, zanak'i Eliezera, zafin'i Zorima, kitron'i Matatà, afiafin'i Levy, zafin-dohalik'i Simeona, Zafin-delatombok'i Joda, zafidorian'i Josefa, zanak'i Zonama, zafin'i Eliakima, kitron'i Melea, afiafin'i Mena, zafin-dohalik'i Matata, zafin-delatombok'i Natama, zafidorian'i Davida, zanak'i Jese, zafin'i Obeda, kitron'i Boaza, afiafin'i Salmona. Zafindohalik'i Nahasona, zafindelatomboky Aminadaba, zafidorian'i Admina, zanak'i Arny, zafin'i Hezroma, kitron'i Fareza, afiafin'i Joda, zafindohalik'i Jakoba, zafindelatomboky Isaka. Zafidorian'i Abrahama, zanak'i Tera, zafin'i Nahora, kitron'i Seroga, afiafin'ireo, zafin-dohalik'i Palega, zafin-delatombok'i Ebera, zafidorian'i Sela, zanak'i Kenama, zafin'i Arpaksada, kitron'i Sema, Afiafin'i Noa, zafin-dohalik'i Lameka, zafin-delatombok'i Metosela, zafidorian'i Enoka, zanak'i Zareda, zafin'i Mahalalila, kitron'i Kenama, afiafin'i Enosa, zafin-dohalik'i Seta, zafin-delatombok'i Adama, i Adama zanak'i Zagnahary. Toko fahaefatry. Henike fagnaha masy i Jesosy laha niherigny avy tamy renirano Jordana. Da nindesine fagnaha masy tamy tany karakay tagny agnatiny 40 andro. Tsy nitendry hany izy, nagnatogny lehibene tromba nizaha ilana azy. Laha tapitry za andro za da lagnony amy sary Jesosy. Da hoy gne lehibene tromba taminazy. Laha naho gne Zanake Zagnahary izakay io vato io hazary hany. Da hoy i Jesosy. Vasoratry fa, Se hany avao mahavelogn'olo, ndre gne zakane Zagnahary koa. Nindesine lehibene tromba tagnarim-bohitry i Jesosy, da naelatry naminazy gne fanjakà magneran-tany. Da nizaka gne lehibene tromba. Homeko anao aby gne fanapahavaha gne hery ame fazakako, fa anaha aby io, da omeko gne tiako omeko anazy. Laha miposatroka aminaha anao, da ho azonao agnaby io. Da hoy e navaliny. Vasoratry, fe Zagnahary gne ipoahanao satroky, Izy koa gne hotompoinao. Da nindesine lehibene tromba te Jerosalema izy, napetraky ny tatikotikogne tragnobene Zagnahary, da nizakany. Laha zanake Zagnahary anao, da mitreboaha ambany agny. Fa izao gne voasoratry, Gne Zagnahary handidy gn'azeliny hiamby anao. Voasoratra koa fa anao da ho lakalakanindreo ame tagna, mba tsy tafintohina ame vato gne tombonao. Da namaly Jesosy. Zao gne voasoratry, Ka zahanao ila gne Tompo Zagnaharinao. Laha vitan'ny lehibeny tromba gne fizaha ilan'i Jesosy, da niatakeky izy. Nipody te Galilia Jesosy heniky gne herin'ny Fagnahy Masy. Da niely tame faritsy agnaby gne lazany. Nampianatry tame tragno fangatahane Jiosy izy, nagnome lazan'azy aby gn'olo. Avy te Nazareta tanà nahabe anazy Jesosy. Fa niny e miditra ame tragno fangataha amign'andro fagnanovane Jiosy fangataha. Da nisanga hamaky teny izy. Nomegny anazy gne bokin'i Isaia mpahitry, da novelariny. Navadibadikiny da hitany. Gne soratry da novakiny. Aminà atoa e fagnahane Tompo Zagnahary. Nanokagna anà hagnambara vaovao sara ame sahira Izy, hagnambara fagnafaha ame gadra va hampahita gne fe, hagnafake nampijalia va hagnambara gne tao sara sitrake Tompo Zagnahary. Laha naory ne boky, da napodina ame mpitariky, va hanidy boky izy. Niperike anazy aby gn'olo tame tragno fangataha tao. Da nizaka tamindreo Jesosy. Androany da tanteraky gne Soratra Masy norohony taminareo agny ke. Samby nieky anazy aby gn'olo va hagaga tame zaka sara naniny, da vaky zaka. Tsy zanak'i Josefa me ity? Da hoy Jesosy tamindreo. Aninareo aminà toy ity ohatry ity, Dokotera, afao gn'ainao. Hoy ianareo aminà. Anio ame taninao atoa koa efa hagaga renay naninao te Kapernaomy. Da hoy koa Izy. Zakaiko aminareo marigny datoa, tsisy mpahitry velo atoka taniny. Zakaiko aminareo marigny koa, maro gn'ampivatry teo tamin'Isiraely tamin'andron'i Elisa mpahitry. Tsy nisy nagnirahane Zagnahary anazy ndre raiky teo amy Isiraely, laha tsy tame mpivatry raiky tagny Zarafeta agny Sidona. Laha nisy ahitany tagnatine telo tao sy enim-bola, da voane mosary gne tany. Akoiza koa, maro aboka tamy Isiraely tao tamign'androny Elisa mpahitry. Tsy nisy nafaha ndre raiky laha tsy Namana te Syria avao. Vindro gn'olo tamy tragno fangataha tao, laha nahare an'za. Nisanga aby gn'olo, da nandroaky anazy hiala, vaha ninday anazy tagnarine vohitry nisy e-tanà hanolaha anazy ame eo. Namakivaky tategnategnandreo izy da lasa nandeha. Negny Kapernaomy Galilia Jesosy, da nampianatry gn'olo tamign'andro fangataha. Gaga gn'olo tame fampianarany f'da feno fahefa gne zakany. Nisy olo azone helo miditry nizakazaka fahatany tame tragno fangataha. Va nizaka tamy Jesosy. Tsy mifanagnova azy isika Jesosy la te Nazareta, handrava anay megny nevianao? Fantako fa anao e masy, avy la tame Zagnahary. Nizakan'i Jesosy mafy gn'helo miditry. Misy ignanao, mialà aminazy. Nafefiky gn'helo miditry tame tany tategnategnan'gn'olo izy va nelany, deky tsy nagnahy izy. Gaga aby gn'olo teo, va havaky zaka. Akory loatry rahako ity, fa ame fahefany va gny heriny gn'androany gn'helo miditry da miala. Reny magnodida aby gne lazany. Nizoso tamy tragno fangataha i Jesosy da niditra an-dragnon'i Simona. Nanino etazo mahery gne rafozam-bavin'i Simona. Da nangatahan-dreo Jesosy hagnafaky anazy. Da niondriky tame marary Jesosy, va hanoroany etazo. Velo teo no eo ragnavavy. Tafasanga da nagnome hanigne vahiny. Laha maty e masoandro, faratse nana marary voan'arety isan-karazany, da samby ninday gn'anaza aby tamy Jesosy. Nametrahany tagna isam-bin'olo aby indreo da velo. Maro avao koa gn'elo miditry nivoaky tam'olo, da nagneky anazy ho Zanak'i Zagnahary. Noafitry afaran'i Jesosy indreo, vaha norarany tsy hizaka anazy hova toko tinendrine Zagnahary. Laha nandray gn'andro, da roso nandeha tame tany mangihy Jesosy. Nikarapako gn'olo nitadia anazy. Laha hitany izy, da notanany tsy hiala aminazy esana. Da hoy Jesosy. Ia toa anja, da nania hagnambara gne vaovao sara ame fanjakane Zagnahary ame tanà hafa koa, izà gne nagniragna anà. Da nagnambara gne vaovao sara tame tragno fangataha eran'i Jodia izy. Toko fahadimy. Indraik'andro da nipasaky tamborin'etikebon'i Genesareta i Jesosy. Nioviko gn'olo taharegne rone Zagnahary. Nahita laka-kidoroy tamoron'etikebo Jesosy, fa gn'ampagnarato efa niala gne laka da nanasa gne haratony. Da nipitiky tame lakan'i Simona i Jesosy, da nangataky taminazy hiala gne zoro. Hegna agnatiny izy. Da nidoboky tamin'io laka io Jesosy. Egny izy va nampianatry gn'olo. Laha niegny Jesosy tame fampianarana an'iny, da nizaka tamy Simona. Akisikisao ame laligny lakanao, da alasao gn'haratonareo ahazahoanareo vily. Da hoy i Simona namaly anazy. Ô abako, nagnarato nagnandrandro ihahay, f'izy tsy nahazo ndre raiky. Laha izaho gne zakanao, da alasako gne haratoko. Norihindreo gne zakany, da maro gne vily azony. Salaty kotretry hinaky gne haratony. Novisiny gne namany tame laka hafa tegny, hitahana azy. Ho lety hinaky e laka kidy roy nofenoindreo vily. Laha nahita an'izay Simona Petera, da nisotraky tame tombok'i Jesosy. Misy tana habako hanao, fa iaho da vakakeo. Sepa indreo amy gn'hamaroane vily azo. Akoa izaho koa i Jakoba, va i Jaona zanak'i Zebedio, samby asa raiky tamy Simona. Da hoy Jesosy tamy Simona. Ka matahatry, manomboka ame mason'andro androany da tsy vilesana gn'azonao fa olo. Laha voakatry e laka, da nafoindreo aby e velon-tegnandreo, da lasa indreo nagnoriky an'i Jesosy. Laha tame tanà raiky tao Jesosy, da nisy lehilahy heniky habokà. Laha nahita an'i Jesosy gne boka, da nisotraky va nikoreriky. Ô abako ô, laha tonao, afaho iaho. Da nagnatatry gne tagnany i Jesosy, va napetaky ny taminazy, da nizaka izy. Mazoto aho, afaka anao. Eo no eo, da afaky tamign'habokany ralehilahy. F'izy, noraran'i Jesosy izy, tsy hagnambara an'izà amin'olo. Alao anao. Hoy Jesosy. Miboaha amy mpamelatry da magnanoa gne fomba araky lalàn'i Mosesy, ho vavavelo amy gn'olo fa madio anao. Akoa nampiely lazan'i Jesosy izà, da nivory gn'olo maro niteno anazy, va nosaboiny tamign'aretiny. Niala teo Jesosy da lasa nidoboky tatonda tagny nangataky. Indraik'andro, laha nampianatry Jesosy, Nidoboky tagnilany teo gne Fariseo, va gne mpikabary sanany. Samby nanagne tanà niaviany aby indreo, Galilia, Jodia, va Jerosalema. Da niasa tamy Jesosy gne herine Zagnahary nagnafahany gne marary. Nisy lehilahy raiky nanine fefe, notakonin'olo maromaro tame fandria indesa aminazy. Nitadia hevitry ny hampidignana azy an-dragno akatrefan'i Jesosy indreo. Tsy hitane mpitako ny hampidiragne anazy ame hamaroan'olo. Niakatra ame tafo-tragno indreo, da naipany gne tafo, va najesiny moramora niaraka ame fandria gne marary ho eo antegnategnan'olo akatrefan'i Jesosy. Da hoy i Jesosy, la nahita gne fahatokiandreo. Ralehilahy, valevigna e hakeonao. Tamizà, da nagnerignery tagnaty gne mpagnanatry lalahy va gne Fariseo. Ia ity lehilahy magniva Zagnahary ity? Ia gne mahavalevigne hakeo, laha se Zagnahary raike avao? Takatry Jesosy gn'erignerigne mpikabaro va gne Fariseo, da hoy naniny. Ino gny eritreretanareo an'izà? Ignaia gne mora, gne mizaka, Valevy gne hakeonao sa gne mizaka, Misangàna da mandehana? Ampahafantariko anareo fe Zanak'olo da mana fahefa handevy gn'hakeo an-tany etoa. Da hoy izy tamign'aninefefe. Misangàna, ahorogno e fandrianao, indeso mody an-dragnonareo agny. Eo no eo da nisanga-takatr'efan'olo ralehilahy. Naoriny gne fandriany, da lasa nody tan-dragnony izy, va nisaotry Zagnahary. Laha nahita an'izà gn'olo, da sepa, va nangorohoro nisaotry Zagnahary, va nizaka. Ô ro! Nahita raha mahagaga isika tandroany. Laha avy teo, da nandeha niala tao i Jesosy, Da nahita an'i Levy mpitaky karatry, nidoboka ame birô fandoavan-karatry. Da hoy i Jesosy taminazy. Asika indray aminà. Tsy nikinia i Levy, da nindray tomboky tamin'i Jesosy. Nafoina aby velon-tegna ombane tognotognony. Lavy tan-dragnony i Levy da nagnanovany nahandro be ndry Jesosy. Maro gny olon-kafa vagne mpitaky karatry nindray nihina tamindreo. Laha nahita an'izany gne Fariseo va gne mpagnanatry lalà, da nagnoneno indreo, da nizaka tame mpagnoriky an'i Jesosy. Nagnino me hanareo tô mindray homa ame mpitaky karatry va gne vakakeo? Novalian'i Jesosy izà. Tsy mitadia mpagnafaky gne sara fa gne marary avao. Tsy avy hangaiky gne marigna aho fa gne vakakeo hisotraka amy harasiany. Da hoy indreo tamin'i Jesosy. Mifady hany va mangataky matetiky mpagnoriky Jaona, da koa izaho avao koa gnan'ny Fariseo. Fa gnanao, gne mpagnoriky da mihina avao tsy misy fadiny. Da hoy i Jesosy tamindreo. Tsy hay gne tsy mihinan-kany amy gne havane mpagnakabao laha mbola aminazy ao gne mpagnakatry. Tsy fomba izaho. Fa ho avy gn'andro elan'ny mpagnakatra aminazy, amizay va mifady hany gne havany. Amy mbola nagnanovan'i Jesosy fagnohara koa indreo, da hoy Izy. Tsy misy olo magnano takobaraby gne lamba momoky ame tapa-lamba avao. Laha tsy za, da mandrota gne momoky gne vao, fa tsy mifagnaraky ame lamba momoky. Akoizà koa gne divay vao, sy ho pe amy gn'akoza ela. Laha tsy za gne divay nivorok'ela andogna akoza hatitry, da samy vilavila aby ndreo ndroy. Fa gne divay vao gno pe agnatin'ny gn'akoza vao. Gn'olo nindrano tamy gne divay ela tsy miria indrano ame divay vaovao. Da hoy izy, Gne divay nivorok'ela gne sara. Toko fahaeny. Tamin' ny andro fangatahana e Jiosy, da namakivaky horaky i Jesosy mbamin' ny mpagnoriky, da nipingo varim-bazaha indreo, da noseny tame tagna va nohaniny. Laha nahita an'izany e Fariseo sanany, da nagnontany. Nahoa me anareo tô da mamangovango avao ndre amy gn'andro fangataha? Namaly andreo Jesosy. Tsy mbola vonakinareo gne Soratra Masy gnamenan'iny Davida va e namany laha mosare indreo? Nesoiko tan-dragnone Zagnahary izy, da nangalany tamizà gne hany natoka ho ane Zagnahary. Da nihina izy, va nomeny koa gne nindray taminazy. Io sa va didine lalà, tsy misy mahazo mibidibidy an'izà laha tsy e mpamelatry avao. Da mbola sinosokiny avao koa. E zanak'olo gne tompone gn'andro fangataha. Andro hafa koa fangatahan'i Jiosy, da nesoko tan-dragno fangataha i Jesosy hampianatry gn'olo. Nisy lehilahy raiky maty tagna ankavana nagnatriky tao. Nembenan'ny mpagnanatry lalà vagne Fariseo Jesosy, sa hagnafaka amy gn'andro fangataha na tsy hagnafaky. Ho hita eo gne anino hitanagne anazy. Tsikaritr'i Jesosy gne fagnandreo da hoy Izy nitodiky tame maty tagna. Misangàna va misy ta ategnategnan'gn'olo sia. Nisanga Izy va nipasaky teo. Hoy Jesosy tamindreo. Magnontany anareo Iaho, ino gn'andidiane lalà hani amy gn'andro fangataha? Gne magnano sara sa gne magnano rasy? E magnavotry ain'olo sa gne mamono? Tody ny tena aby gn'olo. Da hoy izy tamy ty lehilahy ty. Ataro gne tagnanao. Nataro gne tagnany da zanga izy. Sempotry gny havignira gne Fariseo va gne mpikabary, da nihoko indreo amy gne anian'i Jesosy. Avy teo da niakatry tagnarim-bohitry Jesosy hangataky. Nangataky tame Zagnahary nandoak' andro Izy. Laha niresava gn'andro, da nangiany gne mpagnoriky, va nagnavahany 12 lahy ho namany. Iraky ny fangiany indreo, da itoa aby indreo. Simona an' i Petera, va i Andrea rahalahiny, i Jakoba, i Jaona, i Filipo, i Bartolomeo, i Matio, i Tomasy, i Jakoba zanak' i Alfeo, i Simona an' i Zelota, i Jodasy zanak' i Jakoba. Va i Jodasy Iskariota, izy gne namadiky anazy. Nindray nidigny tamy gn'iraky 12 lahy Jesosy, ho ame roza nilagnonane mpagnoriky anazy, va agn'olo marobe. Io olo maro io da avy ame faritry Jodia, va Jerosalema, avy amoron-driaky ny Tyro va i Sidona. Faratry ny gn'avy tao da samby niteny fagnanarany. E nanagn'arety va nanahelo niditry da nangataka ho afahany. Nisy hery mahavelo niala tamy Jesosy da samby nagnano nahazoany mikasiky anazy aby gn'olo. Nitody tamy mpagnoriky anazy i Jesosy da hoy Izy. Rongatra anareo sahira, fa anareo gny fanjakan'i Zagnahary. Rongatra anareo mosare amizao, fa ho voky anareo. Rongatra anareo mitomagny androany, fa hitoaka anareo. Rongatra anareo alan'gn'olo ahilikilikin, alany baraka va asembasemban gn'agnaranareo gn'ame Zanak'olo. Mifalia anareo amza andro za va miravoa fa sakabe gne valisoa mandigny anareo andagnitry agny. Fizahava koa gne nanine rajany tame pahitry. Fa lozanareo mpanandra f'efa afapo anareo. Lozanareo voky amizao fa mbola ho mosare anareo. Lozanareo mitoaka amizao fa mbola ho ory fo va hitomagny anareo. Lozanareo laha ninogn'olo sara laza, fa akoizay avao koa gne nanine razandreo tame magnano ho pahitry. Izao gne zakako aminareo miteno anah, tiavo gne fahavalonareo, agnanovo sara gne malaigne anareo, fafazo rano gne mamahatry anareo, mangataha ame Zagnahary ho ane magnano rasy anareo. Laha eo manakapoky gne lagnilagninao raiky, meo koa gn'ilany. Akoiza, laha eo mangatry gne sikinao, kararaha koa de matry e pardesinao. Omeo agnaby leo mitadia aminao. Laha eo mandrava gne rahanao, da kataky ampagnapody anazy sanaky. Laha eo gne sara tianareo aninogn'olo aminareo, anio amign'olo koa iza. Ino gne sitraka ho azonareo laha gne tianareo avao gno tiavinareo? Dre gne vakakeo da magnano akoa iza avao koa. Laha gne nagnano sara aminareo avao gn'agnanoanareo sara, ino gne sitraky manoka omena Zagnahary anareo amiza? Ndre gne vakakeo da tia gne tia anazy avao koa. Laha gne mahavaefa trosa avao gn'ampisamborinareo, ino gne sitraky manoka omena Zagnahary anareo amiza? Ndre gne vakakeo mampisambotra vakakeo mahavefe trosany. Anareo sa, tiavo gne fahavalonareo, magnanoa sara, mampisambora ka mitavandra valiny. Da ho sakabe gne valisoanareo, da ho zanake Zagnahary akaboa datoa anareo. Izy da sara fo ame sy mamaly soa, va ame rasy fagnahy koa. Miforegna olo ako iabanareo foraign'olo, ka misara olo da sy ho saray anareo, ka mandiso olo da sy hodisoy anareo. Mandeve gn'akeon'olo da alevo koa gn'akeonareo. Magnomeza da omene Zagnahary anareo. Magnomeza maro, arano sara, iseho rarany, io gn'ahafalo ame sogninareo. Fa gne daba agnarananareo avao gn'agnaranagnanareo koa. Nagnano fagnohara hafa tamindreo koa i Jesosy. Da hoy Izy. Gne poko meko mahatarike poko koa, aia, hivarangenga ame lavaka agny ndreo ndroy. Tsy mihoatry e mpagnanatry anazy gne mpianatry, f'izy e mpagnoriky mahay da mitovy faheza ame mpagnanatry anazy avao koa. Nagnino e mpikazo ame mason'e namanao hitanao, fa gne boda-kazo amy gn'anao sy kendrinao? Akoy gn'aia gne irohonanao ame rahalahinao, ô roky, esia isikirako dify ame masonao, gne tapa-kazo ame masonao sy hitanao. Ô rampiasaravelasia, fikiro eky e tapa-kazo ame masonao, amizay va hainao gne mangala gne dify ame masone rahalahinao. Gne hazo sara sy managnisiky rasy, da koa izaho koa gne hazo rasy sy managnisiky sara. Gne isiny gn'ahafantara gne hazo agnaby. Sy misy olo mila mota ame votaky, ndre gne valoboky sy azo ame vatavom-boay. Amizà, gn'olo sara fagnahy da magnaboake sara lahatatrony, fa gn'olo rasy fagnahy da magnaboake rasy lahatagnatiny. Fa gne lahatagnaty e miboaka ame vava. Ino gn'angenareo na abakabako fahatany ndre gne zakako sombanareo. Gn'olo magnatona miteno zakako va magnarake rohiko da mitovy amy gn'olo mananga tragno vodivato. An'iny lah le ady va anaisy ne fototry. Ndre avy e cyclone da sy vilavila gne tragno f'da fatratry to gne nagnoremany enazy. Zeo nagnano sofina are da koe nanino gn'olo mananga tragno sy misy fototry. La avy e cyclone i da nihotraky izy da rava da to. Toko fahafito. Laha avy nagnambara vaovao tsara takatrefan'olo maro Jesosy, da negny Kapernaomy. Nisy kapiteny romana tao, nana mpiasa tiany loatra izy. F'izy narary nimbina-maso. Laha nahare an'i Jesosy i kapiteny, da nagnirak'olom-ben'i Jiosy hangatake anazy hagnafake mpiasany. Laha avy tamin'i Jesosy gn'olo nirahany, da niangavy fatratry. Da hoy indreo. Magneva an'io kapiteny io gny hagnanoanao an'izà, f'da tia gne tany sika da tozy. Va izy eva koa gne nagnano tragno fangataha sika. Nindray tamin' i Ray i Jesosy. Laha nariny an-tragnon'ny kapiteny izy, dia efa nagnirahan'ny kapiteny olo manambatraky hitatena azy. Da hoy izy. Ka manahiragna ainao abako. Laha gne tragnoko da tsy tokotry hesohanao. Ndre iaho aza da tsy magneva hagnato anao. De gne zakanao avao da mahavelo gne mpiasako. De iaho ambany fahefan'olo, da mana maramila feheziko avao koa. Laha mizaka ame raiky iaho, Mandehana! da mandeha izy. Laha magnano Avia koa iaho ame raiky, da avy izy. Akoa izaho koa gn'ame mpiasa, laha hizakako, Anio ity, da magnano izy. Sepa i Jesosy la nahare gne zakany, da nitody tamign'olo nagnoriky anazy izy. Hoy e naniny. Ambarako aminareo fa sa mbola nahita fitokia fatratra koa ity aho, ndre tamin'i Isiraely. Laha avy tandragno gne niraha, da nahita gne marary nizangaitry. Tafaran'izay Jesosy da nandeha negna tame tanà raike Naina. Ninjay koa gne mpagnoriky anazy va agn'olo maro. Laha narine fefy hiditry tanà izy, da nifanendrika amin'olo handeha hagnarasa. Zaza lehilahy tokana mpivaditse maty. Digna anagnany anazy. Maro be gn'olo ame tanàna andofoa faty. Ndreky nahita ny endriny kito gne Tompo, da nifiraigny anazy, va nizaka. Ka tomagny. Nagnato izy va nifesa gne fitakona, da nizano gne mpitako. Da hoy Jesosy tame maty. Ô zalahy ty, hoy aho aminao, mitroafa! Da velo razazalehilahy, nitroatra izy, nizaka, va natolotry ny Jesosy any endriny. Nivady fo va nagnome laza gne Zagnahary gn'olo nagnatriky teo agnaby. Da hoy indreo. Mpahitry sakabe ngava amintsika etoa, fa gny Zagnahary da misizign'olo. Niely te Jodia va tame tany magnodidy gne lazan'ny gn'asan'i Jesosy. Nambarane mpagnoriky an'i Jesosy tamy Jaona aby gne fahagagà vitany. Nangaiky roy lahy tame mpagnoriky anazy i Jaona mba hagnontany ame Tompo, Anao da toa andra gne ho avy sa ambola agny koa hafa ho diasasika? Laha avy tamin'i Jesosy tagny gne mpagnoriky an'i Jaona, da nizaka. I Jaona mpagnano batisa gne nagniraky anay hagnontany anao, Anao da toa andra gne ho avy? Sa mbola agny hafa hodiasasika? Nifanojo tamin'izà fotoa izà ny nagnafahan'i Jesosy olo maro tame rofitry, fagnahy rasy, va nampahita gne fe. Da hoy Jesosy namaly andreo. Ambaray amizao na gne hitanareo va agnerenareo. Mahita gne fe, mandeha gne biko, madio gne boka, mahare gne maregny, asanga gne maty, gne sahira agnambarà vaovao sara, rongasy gne tsy tafintohigna aminà. Laha dikatry gne mpagnorike an'i Jaona, da noronin'i Jesosy tamign'olo maro gn'amin'i Jaona. Da hoy Izy tamindreo. Laha nitory teny ta tany dinda i Jaona, agnetino gne dianareo tagny, bararatana fiofioke rivotry? Ah! Sa agnetino dianareo tagny, olo misiky sara? Gne sara fisiky va gne sara sakafo da andragnone mpanakaria ao? Sa agnetino gne dianareo tagny, mpahitry? Eka, hoy Aho aminareo, mihoatry lavitra ame mpahitry izy. Izao nagniraky ambaran'ny Soratra Masy. Hoy e Zagnahary, Igny Aho mandefa gn'irako ho alohanao hagnano lala hombanao. Ame naterake viavy aby, da tsy misy mpahitry sakabe mihoatry an'izao na. Ndre da eo za, e kidy ame fanjakane Zagnahary da sakabe lavitry mihoatry an'izao na. Faratry gn'olo, va'e mpitaky karatry naharegne nagnambaran'i Jesosy an'izao na, da nagneky gne fahamarinagne Zagnahary, va nagnato an'iny Jaona Batisa. F'izy gne Fariseo amy mpikabary nandà gne fikasagne Zagnahary, nalaindreo an'iny Jaona Batisa. Da hoy Jesosy. Akoho ino gn'agnoharako an'itoa olo toa? Ino gn'ampitovisako anazy? Mitovy ame zaza mihira bezara io ozy. Va mifangaiky magnana koa izao. Efa nisotro silingara taminareo iahay, f'izy tsy nandia anareo. Nagnano hira malahelo taminareo iahay, da tsy notagna anareo. Avy izao na mpagnano batisa sy nihinan-kany sy homa toaky, da naninareo anine tromba. Avy koa gne zanak'olo, homa, va amin-drano, da naninareo vandraikany, mahatamy divay, namane mpitaky karatry, va gn'olo vakakeo. Laha e Zagnahary ame fahendreny, da ekene zananagnaby gne fahamarignany. Nisy Fariseo raiky nangaiky an'i Jesosy indray hihina aminazy. Da nesoky tandragnony va nidoboky hihina izy. Nisy viavy tsy mirira raiky tame tanà nahafantatry fa hihinan-dragnone Fariseo Jesosy. Nindesany menaky osy lafo vidy tavoahangy raiky izy. Nikomaky tagnilane tombony teo izy va notagny. Hepoke ranomasony gne tomboky Jesosy va nofafany tame volon-dohany. Norokorofany tomboky Jesosy va nosorany menaky magnitry. Laha hitane Fariseo nangaiky anazy hihina io, da hoy gn'erigneriny. Laha da mpahitry toy ity lehilahy ity, da ho fatany io viavy manakosoka azy io. Da hoy Jesosy. Simona, mana raha ho zakay aminao iaho. Da hoe nanino? Zakay, Ragnandria. Nisy olo roy lahy ein, samby nanagnane mpampisambola trosa. E raiky nanagnany vola denaria 500, e raiky vola denaria 50. Samby tsy nisy nahavaefa indreo ndroy, da nafoy nagnaby gne trosandreo. I amin'izy roy lahy sisaky gne tia anazy loatry. Namaly Simona. Laha agnaminahy, de nahafoizany be. Da hoy Jesosy taminazy. Marigny gne hevitrinao. Nieriky tamy raviavy Jesosy, va nizaka tamy Simona. Hitanao io viavy io? Nesoiko ato an-dragnonao iaho, ndre rano tsy nomenao na anasako tomboky. Io viavy io e nanasa gne tomboko tame ranomasina, da namaoky anazy tame volon-dohany. Tsy norofanao iaho, fa izy laha tame nisoany tan-dragno tatoa, da tsy niegny nagnoroke tomboko. Anao tsy nagnosotry menaky osy lohako, fa izy da nanavo menaky gne tomboko. Amizà, zakaiko aminao se, valevy gne hakeony be, fotony. Mana fitiava be izy. Fa gne namoiza kidikidy da ho kidy fitiava koa. Da hoy Jesosy tamy raviavy. Valevo gne hakeonao. Da vaky zaka gne ndray nihina taminazy. Ia loatry me ity tô da mandevogna akeo? Hoy Jesosy tamy raviavy. Gne fitokisanao an'Asa gne nahavitry anao. Soava Sara. Toko fahavalo. Tafaran'iza, da nandeha nitety tanà vahakomby maro Jesosy. Nagnambara tamin-dreo vaovao tsara ny fanjakan'i Zagnahary. Nagnorika anazy ny iraky 12 lahy. Ombavimbiavy nafahany tamin'ny helo miditra vahagnarety. Da i Maria te Magdala nelany tromba fito. Va i Joana vadiny koza mpitagny fanagnan'i Heroda. I Sosana vahagne maro hafa koa. Io viavy io aby da samby nagnampy an'i Jesosy vahagne mpagnoriky anazy tamy fanagnany. Nifandalo gn'olo maro avy amin'ny isake tanà nagnaton'i Jesosy, da nagnanoany fagnohara. Nenga gne mpamafy hamafy doria. Laha namafy izy, esanany nipisiky tame lala, va isakisaky va alanine voragna aby. Esanany va fafy tame tany be vato. Laha nidoso da nalazo fa tsy nisy mandomando. Esanany va fafy tame tany misy ramoria. Ninjay nisiry da niseporine ramoria da maty vary. Esanany va fafy tame tany maroriky. Nisiry da vokatry nahafeno tragnambo. Izaho niezaka mafy nanino laha havita gny rony. E manasoa fiteny mitenoma. Nagnontanian'i Jesosy ny mpagnoriky anazy gn'ame dikany ohatry nanino. Da hoy izy. Anareo gne ani ahatefitry gn'apo sy miloaka ame fanjakane Zagnahary ao. Fa amy gn'olon-kafa da fagnohara gn'ani amindreo. Magnety izy fa sa hahita, mahare indreo fa sa hatefitry. Ity gne dikan'io fagnohara io. Gne doria da gne zakane Zagnahary. E tamorone lala da gne nahare gne zaka, f'izy laha avy gne lehibene tromba da nangala gne zaka tatrony. Masà matoky izy da ho varombaky. E tame be vato da gne nahare va nita e zaka molotry evao, sy mihorigna ame fahatokia. Laha avy gne fizaha ila da nipotaky izy. E tagnatine ramoria da gne nahare gne zakane Zagnahary, f'izy tratrine fagnahia, tondra-tegna, va gne sitrapo, ndreky tsy teo heky nazara. E tame tany maroriky da gne niteny da toho zaka, va nagnisy tatroky da nità. E faharetany da hiteraky vokatry. Saninogn'olo mamelo ziro dalomboa ndre magnisy anazy ambany kitsara. Tsy za fa apetraky ame fidoboany. Amza da zeo mesoka ao da mahita mazava. Da tsy hisy ambany lamako sy hiboky, tsy hisy mify tsy ho fantatry fa akoroasika ame mazava. Tenoma tsara nareo eh! E mana ho tozana, e tsy mana ndre e kidanagnany alaigna aminazy. Nindesika manigna an'i Jesosy endrina ame rahalany. Fiv, Ame hamaroan'olo da tsy tafahaogny indreo. Nisy olo nizaka taminazy. Ao ambohitragno ao i endrinao ame rahalahinao ta hahita anao. Da hoy Jesosy tamin'olo agnabo teo. Endriko ame rahalahiko sa dy toa miteno zakane Zagnahary toa va magneke anazy. Indraik' andro, da niondra tan-daka i Jesosy va gne mpagnoriky anazy. Da hoy izy. Alasika isaky regny ilany ery. Da nisaky indreo. Laha nandeha gne laka, da azo toro i Jesosy. Nagnadary tamizay gne tandio tagnatine rano. Ho safotre rano laka vaha salatry kolety. Nagnato Jesosy indreo vaha namoha anazy. Maty, maty, maty isika Ragnandria. Nitsanga i Jesosy nampisigne rivotry vaha agniso, kda nitsia gn'andro. Da hoy izy tamindreo. Aia, aia gne fahatokisanareo? Gaga vaha natahotry indreo. Da vaky zaka koa izao. Ia loatry me ity to da mahazo magninagne rivotra me rano agnekena azy? Tody te Gerasema tandrifin'i Galelia i Jesosy ame mpagnoriky anazy. Laha niakatry tambohitry i Jesosy, da nifankatendriky tame lehilahy raiky avy laha ta-tanà. Io lehilahy io da nipetrahane tromba ela, tsy nisiky lamba vaha tsy tafandragno, fa ame koboragne avao gny hipetrahany. Laha nahita an'i Jesosy izy, da vaky zaka, nikorepaky takatrefany, vaha velo taray. Aninao akognahy amehy aho ty ro Jesosy Zanake Zagnahary akaboa. Mahery ro Anao, ka kobihy aho. Noroahan'i Jesosy hiala gne tromba taminazy. Ela taminazy io arety io. Nofiheziny e tombony ame tagnany, va ambena izy. F'izy da tapakiny avao. Nentiny e tromba namovoka tany dinda agny izy. Nagnontanian'i Jesosy gn'agnarany. Da hoy izy. Legiona. Nepaly tamin'i Jesosy indreo, mba tsy havarigna meheo. Nisy lambo tababe nendriazagnarim-bohitry tegny. Nangataky tamin'i Jesosy gne tromba hipetraky ame lambo da nekeny. Laha varoky tamy raha lehilahy gne tromba da niditry tame lambo. Namokovoko lefa tame heo tagna aby gne lambo, vahanegna mety kebo da maty tao aby. Laha nahita an'izà gne mpiandry lambo da nilefa, nagnambara tame tanà havaha gne kombo gne raha niboaky. Nizoso gn'olo hagnety an'izà. Laha avy tamy Jesosy tagny indreo, da hitany teo ralehilahy nelane tromba. Nidoboky tsara tagnilane tombok'i Jesosy, nisiky lamba va harisay. Da nampatahotry gn'olo zà. Notantaraine nahita tame vao ho avy gne nelane tromba tamy ty lehilahy ty. Tamizà gn'olo natahotry, da nangataky an'i Jesosy hiala gne faritry magnodidy an'i Gerasena. Niondragna an-daka izy da niverigny. Nangataky indray amin'i Jesosy ralehilahy nelane tromba, f'izy nampodiny. Modia avao anao, da zakay e raha sakabe nanine Zagnahary taminao. Da nody izy, vaha nagnambara tamy tanà e raha sakabe naniny Jesosy taminazy. Laha tafaverigny Jesosy, da noresin'olo tsara. Fa indreo defa nibiniky anazy. Teo da nisy lehilahy araiky lehibe ny tragno fangataha, i Jairo gn'agnarany. Nihondriky tame tombok'i Jesosy da nepalo, vaha nitao anazy e sokan-dragnony. Nana zazaviavy toka narary defa ho faty, tokotry ho 12 tao izy. Laha nandeha ho agny amy Jairo Jesosy da nolerin'olo. Nisy koa viavy voanelio lava tagnatiny 12 tao. Setoy gne raha laniny tame nisaboagna iny, tsy teo heky nahasara anazy. Nagnato laha tafaran'i Jesosy raha viavy, nikasiky morotongony gn'akazony. Teo noho eo da velo izy, nipeky elio. Da hoy i Jesosy. Ia me gne nitofotry taminah gnagny ke? Tsy nisy nagneky fa samby nandà aby teo. Da hoy i Petera ombane namany. Ô abako, gn'olo maro gne mifanositosiky va nitofotofotry taminao. Da nizaka izy. Agna aza nitofotry anah, reko fa nisy hery niala taminah. Laha nahatsapa-tegna raviavy fa tsy afaky nisitrike sanaky, da nangitakitaky vaha nagnaton'i Jesosy. Nesotraky takatrefany da nagnambara tamin'olo gn'antony nikasihany anazy. Da nahasara anazy teo noho eo. Hoy Jesosy taminazy. E fitokisanao anaky e nahavitry anao, modia mangasaseky. Laha mbola nizaka Jesosy, da nisy olo avy laha tan-dragnone lehibe ny tragno fangataha. Nagnambara tamizay ry fa maty gne zanany viavy. Ka sahiragninao ao sa anaky mpagnanatry? Laha nahare an'izay i Jesosy, da hoy izy tamizay ry. Ka matahatry, matokisa avao fa ho velo zananao. Laha niditra an-dragno Jesosy, da tsy nomeny nesoka aby gn'olo, laha tsy Petera, i Jaona amy Jakoba, va i aba namiendrine zaza. Notagny va nofiragnena azy aby gn'olo. Da hoy Jesosy. Asigninareo agny za tagny za. Tsy maty izy anja fa matory. Da niezan'olo aby Jesosy. Fa tandreo fa efa maty io zaza viavy io. Notanan'i Jesosy e tagnany, da nizakany. E zaza, mifohaza! Velo va hantrotry razazaviavy? Da hoy Jesosy. Omeo any izy. Tsepa iabana miendrina. Da nohafitra faran'i Jesosy mba tsy hizakazaka amin'olo ame raha nania taminazy. Toko fahasivy. Nahavorin'i Jesosy ny irako 12 lahy, da nomeny hery, fahefà handroake tromba va hagnafake marary. Nirahy nagnambara gne fazakane Zagnahary indreo va hagnafake marary. Da hoy Izy tamindreo. Laha mandeha anareo ka minday raha, akôgnangira, borosaka, hany, vola, ndre sikroy. Laha eo manoro tragno anareo da midoboa ao ka miovaova ao avao koa anareo manohy gne dianareo. Gne tsy mampandroso anareo da elay. Laha miala amza tanà za anareo da ahisagno gne bo ame tombonareo anebaky anazy. Da roso gn'iraky nitety tanà, nagnambara gne vaovao tsara va nagnafake marary. Laha nahare Heroda Mpanjaka gn'amy gne raha nanin'i Jesosy, da lany fagnahy gn'ame zakan'gn'olo. Fa e sanany nagnano izao nagneno tambelo. Gne sanany nagnano fa Elia gn'avy. Ao koa gne nagnano e raika ame mpahisy taloha tagny gne nivokatry. Hoy Heroda. Laha izaona, da iaho toa gne nanapaky lohany. Ia avao koa me hizary reko magnano raha mahagaga za? Nosofan'i Heroda gn'ahita an'i Jesosy. Laha nipody tamy enimbany gn'iraky, da nitadidy tamy Jesosy enimbany tagny. Nindesin'i Jesosy hitoka ho ame tanà e Besaidy indreo. Laha eo nahafantatry, da nagnoriky anazy. Da noresiny tsara indreo, nagnambarany gn'ame fazakane Zagnahary va nafahany gne marary. Laha ho hariva gn'andro, da natognony 12 lahy i Jesosy, va nizakany. Ravay rô gn'olo mba hitadiavany hany miary tragno hatoria ame tanà magnodidigna agny, fa ame tany karakay isika toa. Da nizaka i Jesosy. Omenareo hany hohaniny indreo. Hoy gn'iraky. Tsy mana laha tsy mofo dimy va havily roy iahay, da hividy sisaky hany ho haniny toa olo maro toa. Tokotry ho 5000 gn'isan'e lehilahy. Tsy mana laha tsy mofo dimy va viliny roy ahay, da hividy sisake ny hany ho haniny toa olo maro toa. Tokony ho 5000 gn'isan'ny lehilahy. Omeonareo hany ho hanindreo, hoy ny irake. Tsy mana laha tsy mofo dimy va viliny roy ahay, da hividy sisake ny hany ho haniny toa olo maro toa. Tokony ho 5000 gn'isan'ny lehilahy. Da hoy i Jesosy tamy mpagnoriky anazy. Adoboy sy 50 sy 50 gn'olo aby. Nanindreo iza, da nidoboky gn'olo. Nalain'i Jesosy e mofo dimy, va e vily roy. Niandra gne lagnitry izy nisaotry. Nosilany va nomeny gne mpagnoriky hozaraina amin'olo aby. Samby nihina indreo da voky. Nalagno e tsimbelany da nahafeno 12 sogno. Indraik'andro, laha nangataky tame mangingy Jesosy, nindray teo avao koa e mpagnoriky, da nagnotaniany. Aninogn'olo ho ia me iaho toa? Da hoy indreo taminazy. Ao gne magnano anao izao nao mpagnano batisa, ao koa e sanany magnano anao Elia, vaha eo koa magnano e raika ame mpahitry taloha tagny nitambelo. Da hoy Jesosy tamindreo. Anareo kosa ka, magnano anao ho ia? Da namaly Petera. Anao eva toka avy la tame Zagnahary. Nanotoky zaka tamindreo izy, va nandrara, ka ary ho namognolo agny iza. Da hoy koa izy. Le zanak'olo da hizaly signitry, ary hianign'Ambatolava, gne lonaky, gne mpagnanatry lalà va hovonoiny. F'izy laha atoky e telo andro, da ho velo izy. Da hoy Jesosy tamign'olo aby. Laha misy ta hagnoriky anah, tokotry hahafoy tegna va hizoga gne hazo fizalia isakign'andro izy va hagnoriky anah. Ndre ia ndre ia ta hagnavotry gn'ainy, d'izy gn'ahavery anazy. Fa gne mahavery gn'ainy gn'aminah, da hahavotry gn'ainy. Ino me fahasambara azon'gn'olo laha anagnanah be raha amity tany ty, f'izy very gn'ainy va ho fatatiky izy? Laha eo megnatry anah va i raha zakaiko, da ho megnatry anazy avao koa gne Zanak'olo laha avy gn'ame voninahitriny, va e voninahitriny Abany miaro gn'anign'azely. Zakaiko aminareo marigny da to, misy e sanany aminareo toa soa ho faty mandra-pahitany e fanjakan'i Zagnahary. Herignandro tafaran'izà, da nentin'i Jesosy indray taminazy tagnarine vohitry i Petera amin'i Jaona va i Jakoba mba hangataky. Tam-pangataha teo, da niova gne laharany. Gne sikiny nivadiky fosy nangerakeraky. Tapoky teo, da nisy roy lahy nikorà taminazy, da i Mosesy va i Elia. Tame hasy nanagnany gne niboahany va gne nizakany tamy Jesosy gne raha nandignena azy e Jerosalema agny. Rendrike torin-dry Petera. Laha nisava gne toriny, da hitany gne famirapiratane voninahitr'i Jesosy, va izy roy lahy tagnilany. Laha dikatry i Mosesy amin'i Elia, da hoy i Petera tamy Jesosy. O Ragnandria, tsara laha mipetraky etoa isika, da hananga lapalapa telo iahay, eraiky ho anao, eraiky ho an'i Mosesy, eraiky koa ho an'i Elia. Nihono avao i Petera etoa gn'ame fandeha ny resakindreo, tsy tevitry ny raha norohoniny. Mbola nizaka i Petera, da nisy zavo nanakotry andreo. Nivady fo gn'iraky telo lahy. Nisy feo re niboaky lahy tame zavo, nagnano akoa izao. Ity gne zanako voafidiko, izy gne tenomo. Laha niegny e feo, da Jesosy raiky avao gne hita teo. Nagnidy vava indreo tsy hizakazaka amign'olo tame raha hitany tagny. Laha andro gn'andro, da nidigny latagnarim-bohitry Jesosy, va agniraky telo lahy. Da nosenain'olo maro Izy. Nisy lehilahy raiky tagnatin'olo maro nitretre mafy tamy Jesosy. Masa anao abako. Ifregno rô e zanako lehilahy toka, fa voane boloka. Laha miezaka aminazy izy io, da miloa-barara izy, apefifefina ame tany, da mibaroraka aby gny raniviny, sapetrany laha tsy mimia. Efa nengaviako gne mpagnoriky anao handroaka e raha mipetraka aminazy, f'izy tsy afakiny. Novalian'i Jesosy izy. Karazan'olo tsy hay fagnada toa anareo. Ela gne nipetrahako va gne nandroferako taminareo, ovia avao va hatoky anah anareo? Ndeso aty e zananao. Igny nagnato igny razaza lehilahy da nihetsiky gn'aretiny. Nepefoky izy, nizizy va nigridigridy. Da noroahan'i Jesosy gne helo miditry, da nizangaitry razaza lehilahy, va nomeny ny abany. Nitambava aby gn'olo gn'ame hazakabene herine Zagnahary. Laha mbola kanga tame raha naniny Jesosy igny indreo aby, da hoy Izy tame mpagnoriky Anazy. Aisio an-troko tsara ity zaka ty, gne Zanak'olo da isilombilogn'olo signitry. Nihono avao gn'iraky gn'amizà zaka zà, mizy taminazy da tsy fantatriny. F'izy natahatry indreo gn'agnontany an'i Jesosy, Ino gne tianao ho zakay amizà? Nifandinidiniky gn'iraky gnoan'ny lehibe amindreo. Fantatr'i Jesosy tsara gny eritreritry tam-pondreo. Da natry zaza madiniky raiky Izy, nadobokiny takeken'Azy, va nizaka tamin'iraky Jesosy. Ndre ia ndre ia mandray an'ity zaza ty amin'agnarako da mandray anah. Ndre ia ndre ia mandray anah da mandray gne nagniraky anah. Zeo madiniky da toa aminareo aby da io gne lehibe. Nizaka i Jaona. Ramose, Iahay toa nahita olo mandroaky tromba amin'agnaranao, f'izy da norarànay fa tsy namasika. Da hoy i Jesosy. Ka raraha, fa gne tsy magnolo anareo da magnoriky anareo. Laha ho tondroky gn'andro angalagna an'i Jesosy eto an-tany, da tapa-kevitra handeha egny a Jerosalema Izy. Da nagniraky olo Izy eloha lalana Azy. Nandeha gne mpisava lala, da niditry tame tanà raiky Samaria, hagnomagna gne fandresagnena Azy. Tsy nety nandray an'i Jesosy gn'olo tao, fa akoraha ho egny a Jerosalema agny ny amatagnany. Ndreaky hitan'i Jakoba amin'i Jaona mpagnoriky ny za, da hoy izy. Tianao sa Tompo laha mangataky iahay mba hisy varatry latsaky latandagnitry handevogny anazy? Nitodiky i Jesosy, da nagnanatry mafy anazy mirahalahy. Tsy tefitrinareo gne fagnahinareo. Tsy avy hahavery holo gne Zanak'olo, fa hagnavotry. Avy teo, da negna ame tanà hafa Jesosy, va hagnirakiny. Laha mbola tan-dala i Jesosy, va hagnirakiny, da nisy olo raiky nizaka taminazy. Hagnaraky Anao aho, de hegnahy homba Anao. Da hoy i Jesosy namaly e zakany. E fosa mana lavaka isitrihana, e voro mana songo ipetrahana, fa gne Zanak'olo sy mana tragno helofana. Da hoy Izy tamin'olo raiky hafa koa. Asiky indray aminà. Da hoy gne navaliny. Ela eky aho Ragnandria handevigny ny abako. Hoy Jesosy. Apetraha e maty samby maty hifandevy, fa anao, alao mandeha hagnambara gne fanjakan'e Zagnahary. Hoy koa e raiko fahatelo. Hagnaraky anao avao iaho Ragnandria, fe ela eky iaho hagnano veloma gn'andragnoko. Da nambaran'i Jesosy taminazy. Tsy mendriky ho ame fanjakan'e Zagnahary ao gn'olo mitariky lasariva mitodiky afara. Toko fahafolo. Tafaran'iza, da nagnavako olo 70 lahy hafa koa e Tompo. Nirahan'ny kiroiroy hialoha anazy ame tanà vaha gne tany hombany. Da hoy izy tamindreo. Be gne vokatry, fa e mpiasa gne tsy ampy. Amizà da mangataha ame tompone vokatry hagniraky mpiasa handagno gne vokatry. Mandehana f'iaho gne magniraky anareo akô gn'anak'aomby antegnategnan'gn'amboadia. Ka sosotry minday vola, mozety, ndre kapa. Ka lahan'andro magnosafo olo an-dala. Zeo tragno esoanareo valohany da fafajo rano ho sara ho soa. Laha eo gn'olo magneky gne fafirano naninareo da ho azony gn'asaraha nozakainareo. Fa e mandà gne fafiranonareo da mipody aminareo avao za. Midoboa amy za tragno za ka mifindrafindra sanaky. Leo hany omene tompon-tragno da homana. Gne mpiasa sara tokotry handray karama. Laha mampandroso anareo gn'olo ame tanà ekaranareo da hano e hany arosony aminareo. Afaho gne marary amign'o ao, da zakay amindreo fa mariny anareo gne fanjakane Zagnahary. Leo tanà ekaranareo f'izy tsy misy olo mampiasoky anareo da mipasà agnatin-dera va mirohona amign'olo. Gne bo ame tanànareo mipitatra ame tombonay da ahisanay etoa iampanganareo. Tokotry ho fatanareo f'efa mariny gne fanjakane Zagnahary. Zakaiko aminareo, fa amy gn'andro fisarà da moramora gne ania amy Sodoma toy izay gne ho tendriky an'iza tanà za. Loza gn'ahazo anao Korazina, va anao Besaida! Laha tagny Tyro va Sodona gne nagnanova gn'asa mahagaga koa nania taminareo, de efa nisotraky elabe indreo. Da nandala va ny osy lakevo magnambara gne felany ame fomba rasiny. Amy gn'andro fisarà da aleoleo gne hahazo an'i Tyro va i Sidona tozay gn'aminareo. Anao mesa Kapernaomy, mihevitra sonitra ame lagnitsy agny me anao? Aze same totrine mahatagnanao. Da hoy koa i Jesosy tamy mpagnoriky anazy. Gne miteno anareo da miteno anah, gne mandà anareo da mandà anah, le gne mandà anah da mandà koa gne nagniraky anah. Nipody ankaravoa gne 70 lahy, da nizaka. Ô Ragnandria, ndre gne helo miditry da magneky anay gn'amign'agnaranao. Da hoy Jesosy. Hitako gne lehibene tromba lasaky laha tan-dagnitry akô gne varatry. Efa nomeko anareo gne fahefà agnisaky menarà mbane hala va handresy gne hery anagnane fahavalo, da sy hampagnino anareo agnaby Izaho. Sy gn'elo miditry magneky anareo gny iravoravoanareo, fa gn'agnaranareo efa voasoratra an-dagnitry agny. Tamizà, da ravoravo tame Fagnahy Masy Jesosy, va nizaka. Misaotry Anao rô Aba, Tompone tany aman-dagnitry, fa nafihinao amy gny manakagna va gny manam-paheza izà raha zà, fa nambaranao ame zaza madiniky. Eka rô Aba, laha izà gne sitrakinao. Efa nafoin'ny Abako aminà gne raha agnaby. Tsy misy olo mahatefitry gne Zanaky laha tsy Aba. Akoa izà avao koa i Aba, fa gne Zanaky avao gne mahatefitry anazy, va gne tiane Zanaky hanoroagna anazy. Nitodiky tame mpagnoriky anazy manoka i Jesosy, da hoy Izy. Rongatra e maso mahita gny hitanareo. Ambarako aminareo fa mpahitry va mpazaka maro e nagniry hahita gny hitanareo, fa tsy nahita. Tahare gny renareo, f'izy tsy nahare. Nenga mpikabary raiky nagnato an'i Jesosy nizaha ilana azy. Da hoy nga. Ino gny haniko hanagnako e fiagnena mandrak'amidy? Da hoy Jesosy taminazy. Akognay ame gne vasoratra ame lalàsika ao ao, magnano akoy gn'aia gne fahazahoanao anazy? Da hoy Izy. Tiavo e Zagnaharinao nagnano e tomboka ame tagnanao, ame fonao aby, ame sainao aby, ame herinao aby, vaha ame fagnahinao aby. Magnaraky an'izà koa, tiavo gne namanao akô gn'ainao. Da hoy Jesosy taminazy. Da aminazy za. Anio za mesisaky, da ho lava velo anao. Ta hagnamari-tegna Ingahy da nizaka tamin'i Jesosy. Ia mesy gne ho namako? Hoy Jesosy taminazy. Nisy lehilahy raiky laha te Jerosalema negne Jeriko. Tratrine jiolahy, dinabidabiny, nampikoziny, nimia va anelany. Nandalo tamizà lala zà gne mpamelatry. Laha nahita anazy da nihoatry evao. Akoa izà koa gne nanine vadivondonaky. Nahita anazy da namovoky lefa. Fa nandalo tamin'io lala io koa gne Tesamaria, sy raza raiky taminazy. Laha nahita anazy da nangosike trony, da nagnato ozy. Nofafany gne ratriny, niseny fagnafody va napitiky nameboriny. Nindesiny tamy tragnom-bahiny da nitahany. Laha ho marainy igny da hoy ingahy tamy tompon-tragno, Ity rô vola denaria roy itahanareo anazy, f'izy laha mihoatry an'ity gne laninareo aminazy da efaiko gn'anareo laha mipody aho. Da hoy i Jesosy tamy mpahay lalà. By aminazy telo lahy gn'aninao ho namany gn'azon'io jiolahy. Da hoy ingahy. Gne nifiraignena aza. Hoy Jesosy. Alao sa, magnanao koa za koa sisaka anao. Laha nandeha i Jesosy va hagniraky, da avy ame tanà raiky nisy viavy nampandroso an'i Jesosy tan-dragnony. Marta gn'agnarany. I Marta mana rahavavy an'i Maria, zay nidoboky tagnilane tombok'i Jesosy niteno gne zakany. Raikitra tame fagnanovan-draha nikarakara gne vahiny i Marta, da nizaka tamin'i Jesosy. Ô Ragnandria, dex mampagnino anao gne mahita anah miasa reriky toa? Toa apetranao hita anah gne rahavaviko? Alefaso aty eky izy. Da namaly anazy Jesosy. Marta, Marta, maro ty raha tretrezinao ty. Raha raiky avao gne tadiavy. Da gn'azarasara nofidin'i Maria izay tsy azo alaigna aminazy. Toko faha-11. Andro raiky zay, nienga Jesosy nangataky tame toera raiky. Laha vita gn'ataky, da hoy e raiky tame mpagnoriky anazy. Ampianaro mangataky iahay abako, akoa gne nampianaran'i Jaona gne mpagnoriky anazy. Fa hoy izy taminazy. Laha mangataka anareo, da magnanoa koa izao, Ô Aba, akamasino gny agnaranao, ho avy gne fanjakanao, omeo anay isakin'andro gn'hany tada. Alevegno gne hakeonay, akoa gne nandivegnanay gne hakeo nanita aminay. Arovy ame fitaky iahay. Avy teo, da hoy koa i Jesosy. Laha misy aminareo mana nama niaviam-bahiny sasakaly, megna aminao agny ny zaka. Eh roke, ampisambory vary telo kapoaka eky aho, fa e namako avy aminà ao laha tamenombana, f'izy tsy misy gne atokiko aminazy. Amaly gn'andragno ao, ka manahiragna anà nda, gne varangarako mihidy. Iay am vady amianaky efa matory, da tsy afaka agnome anao iaho. Rohoniko aminareo, laha mipaipaiky mahadigny izy, ndre tsy hifoha hagnome vary anazy ame finamagna andragno ao, da hifoha avao ozy hagnome gne tadiaviny mba helany ame fanakosegnan'azy. Hoy iaho aminareo, Mangataha, da home anareo. Mitadiava, da hahita. Mipehapea, da ho voa. Zeo mangataky, da mahazo. Zeo mitadia, da hahita. Zeo mipaipaiky, da ho voa. Ia aminareo iaba mesaky hagnome sirioke zanany, laha avily gn'angatahany? Gne hagnome hala anazy, laha atodako gn'angatahany? Ndre rasa nareo mahay magnome raha tsara an-jananareo. Samy isaky i Abanareo agny an-dagnitry agny da sa hagnome Fagnahy Masy ame mangataka aminazy? Nandroaky tromba moa i Jesosy. Laha varoako gne tromba, da niroa gne moa. Ka nga agnabo gn'olo maro. Fa gne sanany nizaka. Belzaboba lehibe ny tromba gn'androahany anazy. Gne sanany nizaha ilanazy. Da nangataka famatarala tan-dagnitry, ahafatara fa avy latame Zagnahary i Jesosy. Tefitr'i Jesosy gn'erignerindreo, da hoy Izy taminazy. Ho rava gne fanjakà miadan-dragno, hikorota ambony ambany e tragnony. Laha e lehibene tromba gne miadan-dragno. Da akoy gn'aia gn'ampahadigny gne fanjakana? Miroa nareo fa gne lehibene tromba gn'androahako gne tromba. Amizà, laha ame herine lehibene fagnahy rasy gn'androahako tromba, da ameo heriny ia avao koa gny androahane olonareo anazy. Gn'olonareo avao koa gny hagnome signy anareo. F'izy laha gne rambotagnane Zagnahary gn'androahako gne tromba, da avy aminareo datoa gne fanjakane Zagnahary. Laha gn'olo matajaky va asara fiadia gne miamby gne tragnony, da ho voara ndraiky e fanagnany. F'izy laha avy gne matajaky mihoatry anazy, k mahasaha anazy, da ahorina agnaby gne fiadiany tavandrainy va hozarainy gne fanagnan'azony. Gne sy magneky anah da manohitry anah, e sy mindray mandagno aminah da magnaparitaky. Laha miala amign'olo gne tromba, da mivenge ame tany maty mianaranara. F'izy laha sy mahita totry izy, da hoy izy, Hipody ame tragnon'izy soa keky iaho. Laha avy izy, da mahita gne tragno voadio, va hanampiangoy sara. Mandeha izy minday tromba fito hafa rasy mihoatry anazy, da mesoko indreo va midoboka ao. Ny hafaran'iza olo za da hazary rasy lakolakone tambalohany. Laviny zakan'izay Jesosy, da nisy viavy raiky tamin'olo maro nizaka taminazy. Rongatry gne ny vesatry va nampinono anao. Da hoy Jesosy. Loatry gne miteno gne zakane Zagnahary va magnaza anazy. Laha vory tiboky gn'olo, da nizaka i Jesosy. Taranaky tsy hita lala itoa taranaky toa. Mitadia sahatry izy. F'izy tsy agny sanaky sahatry ho hita. Laha se tamy Jona. Sahatry ho an'gn'olo e Ninive nanino Jona. Da koa izaho koa sahatry an'gn'olo am'izao andro izao gne Zanak'olo. Indray hisanga amign'olo ami'ty taranaky ty gne mpanjaka viavy laha tasimo amign'andro fisarà da hagnome signy anazy. Fa nienga laha tame farane tany izy hiteno gne fahendren'i Solomona. Ndre gny etoa da misy mihoatry an'i Solomona. Indray hisanga amin'ity taranaky ty gn'olo lahaty Niniva amign'andro fisarà, hanebaky anazy. F'indreo nisotraky tamy toritenin'i Jona. F'izy gn'etoa da misy mihoatry an'i Jona. Tsy haninon'olo gne mamelo jiro da magnisy anazy ame lavaka ao, ndre da ambanine vata fagnarana. Tsy za fa apetraky ame fidoboany. Amza zeo mesoky da mahita mazava. Gne maso gne jiron'ny gnay. Laha mahita tsara gne maso da mazava agnabo gnay. F'izy laha poky e maso da mizy avao koa gnay. Anio tsara tsy ho mizy e mazava ao aminao ao. Eka, laha tratry hazava gnainao da hazava agnaby izy. Akô ziro balaky tsara anao. Laha vita gne zaka naniny Jesosy, da nisy Fariseo raiky nangaiky anazy hinan-dragnony. Da netsoky Jesosy vanidoboky nihina. Gaga e Fariseo laha nahita an'i Jesosy tsy nanasa tagna heky va nihina. Da hoy gne Tompo. Anareo Fariseo Da manasa madio tsara gne vohone kapila va gne finga. F'izy gn'agnatinareo ao feno halatry va gne harasiam-pagnahy. Tsy mandiniky toa anareo. Izy io omeko se Zagnahary nagnano gne vohony evakoa gne nagnano gn'atiny, omeo gne sahira gne hany ame kapilanareo va gne finga. Da hadio aminareo gne raha agnaby. Lozanareo Fariseo, fa alohanareo ame Zagnahary avao gn'ampahafolone fanagnanareo. F'izy gne marigny va gne fitiavane Zagnahary sahoanareo ino? Aninareo tsizarizary e tokotry ho aninareo. Lozanareo Fariseo, laha ame tragno fangataha ao anareo, da tianareo midoboka aloha va ho safian'olo bezara. Lozanareo, fa anareo da kôkôboratry tsy misy famatara, ze olo mandalo da magnisakisaky anazy. Da nizaka tamy Jesosy gne mpikabary raiky. O ro ramose, mangala baraka anah ianao amizà zakanao zà. Da hoy Jesosy. Lozanareo mpikabary koa, fa mampinday enta-mavesatr'olo anareo. Ndre gne tagnanareo tsy mipetaky an'Ja. Lozanareo fa nagnanoanareo kibory vato gne mpahitry, f'izy razanareo avao gne namono anazy. Vavavela anareo matoa nagneky gn'asane razanareo, indreo gne namono anareo gne nagnano kibory. Iza gne nagnambarane hihitse Zagnahary, agniraky mpahitry va ahiraky egny aminazy agny iaho, esanany hovonoiny, esanany hezehiny. Adignine Zagnahary amy ty taranaky ty gne lione mpahitry nalasakiny hatramy nisiane tany, laha tamy rany Abela va hatramy rany Zakaria, novonoy tagnelagnelane famelara ame totro masy ame tragno fangataha ao. Eka, zakaiko datoa, da iza agnaby e agnadignane Zagnahary enty taranaky ty. Lozanareo mpikabary fa atagnanareo gne hidine varangara Yesoa ame fazakane Zagnahary. Anareo sy mesoky gne hiditry bahagnanareo. Laha nizoso gne tragno Jesosy, da vignitse anazy gne mpahay lalà va gne Fariseo. Da nirodognany fagnontania maro be izy. Nikendry hamandriky an'i Jesosy tame zaka norohoniny indreo. Toko faha 12. Tamin'izay, da vory tiboky gn'olo nifagnitsakotro, da nizaka tame mpagnoriky anazy i Jesosy. Magnanô tsara nareo, tsy ho azone fampianarane Fariseo, da gne fiasaram-belasihiny. Tsy misy raha nafisy ho hita, ndre gne raha notakofa da hiboake. Ndre ino ndre ino rohoninareo ame mizy da ho re ame mazava. Gne visikisikinareo mangy da ambara an-tampon-tragno agny ho ren'gn'olo agnaby. Ambarako aminareo namako, ka tahora gne mahay mamono gn'aisika, f'izy laha avy eo da tsisy raha hainy mihoatry an'iza. Ambarako anareo gn'atahoranareo. Matahora gne Zagnahary manam-pahefa agnara amy gn'afobe agny laha novonoiny. Da hoy aho aminareo, matahora anazy. Sy lasy roy me gne vidine fody dimy, f'izy sy misy hadignone Zagnahary ndre raiky ndreo. Ndre gne volon-dohanareo andra da vahisana agnaby. Ka matahatry fa mihoatra ame fody maro anareo. Rohoniko aminareo, ndre ia ndre ia magneke anah akatrefan'gn'olo, da ekene Zanak'olo koa akatrefan'gn'azeline Zagnahary. Gne mandà anah akatrefan'gn'olo, da ariako koa soa ho eo akatrefan'gn'azeline Zagnahary. Ndre ia ndre ia mandà gne Zanak'olo, da valevy evao gn'akeony. Fa gne manevateva gne Fagnahy Masy, da tsy ho valevy gn'akeony. Laha indesy ho saray ame tragno fangataha akatrefane mpitondra fanjakà va agne manam-pahefà eo anareo, da ka matahatry amy gne havalinareo va agne ho zakainareo. Fa amizà da atorone Fanahy Masy anareo gne ho zakainareo. Nisy olo raiky tamy gn'olo maro nilagno teo, nizaka tamy Jesosy. Ô Abako, Iza kay e rahalahiko ba hizara ilovanay aminà? Hoy i Jesosy taminazy. Rallah, ia me gne nanendry anà ho mpisara gn'adinareo va mpizara gne fanagnanareo? Da hoy i Jesosy tamign'olo. Magnanoa sara nareo so ho azone fitiava karia. Fa gn'ain'olo sy miaky ame hamaroane fanagnan-drahany. Da nagnanoan'i Jesosy fagnohara indreo. Nenga mpanakaria raiky nana tany maroriky. Nieritreritry tagnatine trony izy, Ino gne aniko fa kidy gne tragnamboko? Da hoy ingahy, Izao gne aniko, ho rebako gne tragnamboko taloha io, da hananga tragnambo sakabe iaho, ao gn'andagnonako eo vokatriko va gne fanagnako aby. Laha vita iza, da hoy iaho ame fagnahiko, Manan-kany be sy lany haname tao maro anao. Mihinana, minoma, medagna sara, da magnarana po. Da hoy gne Zagnahary taminazy, Sy mandiniky da toa anao. Androany aly da ho taperiko anao. Ho ania gne fanagnanao sa? Akoa iza gne mahazo gn'olo mandagno haria ho anazy evao, fa sy manan-karia ame Zagnahary. Hoy i Jesosy tamy mpagnoriky anazy. Izao gne zakaiko aminareo, ka mavavogna amy gn'ainareo, da gne hohaninareo va gne raha isikinareo. Fotony, gn'ay gne loatry, tozay gne hany, gne tegna gne loatry, tozay gne siky. Diniho eka ndra gne goaky, sy mamafy va sy mila vary izy, sy mana-tragnambo agnompia, fa e Zagnahary e mamelona azy. Tsy sarobidy lavitry mihoatry evory mesa nareo. I aminareo mavavy lava io me gne mahay magnitatry gn'andro iaignany. Laha gne raha kidikidy aza sy hainareo, nahoa me tô magnaha anareo gn'ame magnaraky? Diniho koa gne fisiriane voninkazo, sy miasa, sy manjary indreo, fa ambarako aminareo, ndre i Solomona tame hasina aby aza, da sy nisiky sara koa gne raiky ame voninkazo. Laha agnatry misira tonda agny androany, oroa ame fata ho maray evao gn'ampisirine Zagnahary sara koa iza. Somasika anareo ry kidy fitokisa, ka sahira loatra ame fitadiava raha ho hany va agninomy. Ka mampagnahy anareo za. Mitadia fatatry an'iza gne sy mpangataky amizao tany zao. Fatatry abanareo fa ilainareo za. Tadiavo gne fazakane Zagnahary, da omeny ho anareo ho tovan'iza gne raha agnaby. Ka matahatra anareo ndre sy maro, fa hasitrake Zagnahary gne hagnome anareo gne fazakany. Avaroto agnaby gne fanagnanareo, va azaray ame sahira. Magnanoa opy sy lo sy lany ho any an-dagnitra agny. Fa gn'agny tsy azone mpangalatry ho ravay va tsy anne kalalao. F'zeo misy gne fanagnanareo da amign'agny koa gne fonareo. Magnanoa pare lava da sikino gne lambanareo va areheto gne zironareo. Magnanoa akoa gne mpiasa sy matory mandigny gne lehibeny avy laha tame fampiakaram-bady. Laha vatane mipaipaiky izy da voany malaky. Rongatry gne mpiasa hitane lehibeny miamby laha avy izy. Rohoniko aminareo fa hisiky gne lehibeny da hampidoboky anazy hihina va hagnome hany anazy. Ndre da hava ame sasakaly izy, ndre hava ame magnena koa gne lehibeny, da mahita gne mpiasa sy matory fa miamby, da rongatry za mpiasa za. Tifero sara, laha tefitse tompotragno gne lera eviene mpangalatry, da niamby izy fa sy tiany ho vaky gne tragnony. Pare koa nareo fa ho avy gne Zanak'olo ame lera sy fantatrinareo. Tamizà da nizaka i Petera. Ragnandria, iahay me gnizakanao injà fagnohara izà sa gn'olo agnaby? Hoy Jesosy. Ia me gne mpità fanagna mahatoky va mahay notindrene lehibeny hifehy gne mpiasany va hagnome azy hany isakign'andro? Rongatry e mpiasa hitane lehibeny miasa laha avy izy. Zakaiko marigna aminareo fa hotindrene lehibeny hitandry gne fanagnany aby izy. Laha gne mpiasa gne magnano an'izà antsoina agny hoe mahadigny hela gne lehibeko va ho avy, k'da manapoky e mpiasa hafa lehilahy va aviavy izy. Fihinanan-kany, finoma toaka evao gn'anina amo ao, da mamo lava isaky gn'andro. Laha avy tapoky gne lehibe name lera sy fatany, da ho saziny izy, da haniny mpiasa rasy, va haniny mindray azara ame sy matoky e Zagnahary izy, sy atokisane sanaky ame fanagnany. Ho lami-kefiky gne mpiasa mahafantatse sitrapo tiane lehibeny ho anie avao, fa tsy magnano. Gne tsy mahafantatry gne sitrapone lehibeny k magnano raha tokotry ivigniragna anazy, da kidy avao gne fiko azony. Zeo nome be, da be gne takigna aminazy. Gne nagnompia be, da be koa gne ho takigna aminazy. Anorak'afo ambony tany etoa gne neviako, da tiako gne hirehetany malaky. Mana batisa hagnanoa batisa anay aho, koa akôry gne havadia foko mandra-pivitany? Aninareo fa avy an-tany etoa iaho hampiava? Aha, hoy aho aminareo, fa fampisaraha. Tony megnagno gn'olo dimandragno sy hitovy hevitry. Gne telo hiady ame roy, va gne roy hiady ame telo. Tsy hifagnaraky gne tragno raiky, iabany hiady ame zanany lehilahy, va gne zanany lehilahy hiady amy iabany, i endriny hiady ame zanany viavy, va e zanany viavy hiady ame renin'olo. Da koa izà avao koa, gne rafozam-bavy hiady ame vinatovavy, gne vinatovavy hiady ame rafozam-baviny. Da hoy Jesosy tamin'olo maro. Laha hitanareo gne mika avo akandrefa, da hoy ianareo, Higodogn'andro, da avy da to. Laha avy latatsimo rivotry, da hoy ianareo, Hafana gn'andro, dizà da to. He ianareo mpiasaravelasia, hainareo fantary gne toetre lagnitra ame tany. Nahoa tô tsy hainareo fantary koa gn'androsika zao? Nahoa anareo tô tsy magnano fisaraha marigny? Laha misy olo miady aminao, mifampitory anareo, da mindray nandeha ho egna ame mpisara, da anio gne ifagnarahanareo laha mbola egna andala, masaha hitory anao ame mpisara izy. Fa gne mpisara hagnatitry anao ame polisy, gne polisy koa hagniditry anao andragno mizy. Zakaiko aminao, fa tsy ho afaka ao anao laha tsy magnefa vola lamandy. Toko fahatelo 12. Tamin'iza andro iza, da nisy olo sanany avy nagnambara tamin'i Jesosy gne loza tendriky gne te Galilia. Fa novonoin'i Pilato va naharony tame velatry nanino gne liony. Da namaly Jesosy. Aninareo me, fitoa te Galilia tendry toa gne vakakeo mihoatra ame te Galilia agnaby? Tsy marigny iza, hoy aho aminareo. Fa laha tsy misotraka anareo, da ho ritry akoa io avao koa. Akoa iza koa, io olo 18 nitotany an-tilikambo te Siloama io da maty. Da mbola aninareo vakakeo mihoatry lavitry gn'olo agnaby mipetraky a Jerosalema iza? Aia eky, tsy marigny iza, hoy aho aminareo. Fa laha tsy misotraka anareo, da koa io avao koa gne ho tendriky anareo. Da nanino Jesosy koa ity ohatry ity? Nisy olo raiky namboly amota ame taniny. Nandeha teo ozy nitadia isiny taminazy, f'izy tsy nahita ndre raiky. Da hoy izy tamy mpiasa gne tanimboliny, Telo taogne nitadiavako hisiny tamy ty, f'izy tsy nahitako hisiny jeby indraiky. Fray agny io, fa mandetse tany. Azafady heky abako, hoy gne mpiasa, elay heky izy amy ty tao ty. Hoboagniko gne magnarary anazy va aiseko hapy. Masaba anagnisika amin'izay izy. Laha tsy za da ho firainao avao. Tamy gn'andro fangataha, da nampianatry tamy tragno fangataha amy Zagnahary Jesosy. Nisy viavy nipetrahan-draha tagnatine 18 tao, da narary vanon-kotany. Laha nahita anazy Jesosy, da nangaiky anazy, va nizaka. He raviavy, afaky takaitra anao. Nametrahan'i Jesosy tagna izy, da nihitsy e lamosiny, va nisaotry Zagnahary raviavy. Vignitry e mpitarika ame tragno fangataha, ame nagnafahan'i Jesosy tamign'andro fangataha, da nizaka tamign'olo. Enign'andro gn'azo iasà. Amin'io andro io, mevia ahafahanareo, fa samy gn'andro fangataha. Da novalian'i Jesosy akoa izao. Anareo da mpiasaravelatsihy, sy samby mazoso gn'aombiny ame borony hiala ame vala me anareo amy gn'andro fangataha va mampindrano anazy? Akoizà koa ity ragnavavy taranak'i Abrahama ty, finene lehibene tromba tagnatine 18 tao. Ino gne saha agnafahagna anazy amy gn'andro fangataha? Laha nizakan'izà izy, da megnamegnatra aby nanohitry anazy. F'izy gn'olo maro, da ravo ame raha tsara re tany naniny. Da hoy Jesosy. Akô ino e fanjakane Zagnahary? Ino gne agnoharako anazy? Akô gne voa kininy nalain'gn'olo da nambolena ame taniny. Nisiry da nazary hazo be, nagnano vorosongo sampany. Da hoy i Jesosy. Ino koa gne agnoharako e fanjakane Zagnahary? Akô gn'anine levira nalaine viavy raiky, afangarona ame koba lafariny feno koveta, ampitombo gne koba. Nandeha nitety tanàm-be va komby Jesosy, nampianatry va niroso negne Jerosalema. Da nisy olo raiky nagnontany anazy. Ô Abako, ho visy megne havota? Da hoy i Jesosy tamign'olo. Milera hiditra ame varangara-pisa nareo, da hoy aho aminareo, marigne tay hiditry, f'izy tsy ho afaky. Laha misanga gne tompon-tragno hagnidy gne varangara, anareo mbola tavela tany da mipaipaiky gne varangara. Voay agny ahay toa Ragnandria. Da hamaly anareo an-dragno ao hoe, Tsy tefitriko na lahataya na lahataya anareo. Amizà anareo da hizaka. Nindray nihina va nindrano taminao iahay, k'va nampianatry tame lala ho ame tanànay anao. Fa izy hizaka aminareo indraiky, Tsy tefitriko lahataya na lahataya anareo. Mengana agny anareo fa olo vakakeo. Ho tagny va hihidy lagnovaza nareo laha mahita an'i Abrahama amy Saka va i Jakoba mindray amy gne mpahitry amy fanjakane Zagnahary ao, fa anareo ho roa. Ho avy gne laha tasignana ame laha takandrefa va gne laha tavaratry ame laha tasimo, da samby hindray hihina amy fanjakane Zagnahary ao. Amizay hisy gne farany ho valohany, va gne valohany ho farany. Tamin'io andro io, ny sanana ame Fariseo da nagnato an'i Jesosy, va nizaka taminazy. Milà eto anao, fa ta hamono anao Heroda. Da hoy i Jesosy tamindreo. Alao, zakay amizà fosa laza, fa androany vaho maray aho da mandroake tromba vaha magnafake marary. Laha herony da ho vita gn'aminah. F'izy mandeha signitry aho androany ho maray vaha herony, fa gne mpahitra andra tsy azo vonoy laha tsy a Jerosalema agny. Jerosalema, Jerosalema, vonoinao gne mpahitry zeo alefa aminao aty koa, da torahanao vato da maty. Impiry me aho te hangoro gne zananao ako gne fiaondrognany gn'akoho gne zanany ambanin'ny gn'elatriny, fa nalay anareo. Elay ho foa eo gny tragnonareo. Zakaiko aminareo fa sa hahita an'asanaka nareo mandra-pizakanareo an'izao. Isaoro gne lahy tamign'agnaran'ny Tompo Zagnahary. Toko faha 14. Nosikiliovin-dreo Jesosy laha niditsy hihina an-dragnon'olombe raiky amy Fariseo tamign'andro fangataha. Tamizay nisy olo raiky magna takatrefany. Da hoy Jesosy tamy mpikabaro vahagne Fariseo. Ay avao me gne magnafaka amign'andro fangataha sa tsy ay? Tsisy nizaka indreo. Notanan'i Jesosy gne marary da velo vaha nalefany nody. Hoy i Jesosy tamin-dreo. Ia aminareo mesaky gne tsy hirombako malaky gn'aomby na me ondriny laha lasaka an-drano boaka amign'andro fangataha? Tsy nahavaly indreo tamizà. Laha hitan'i Jesosy indreo mifidy totra aloha, da nagnanohanohatry tamign'olo nangia hihina, da hoy Izy. Laha misy fagnite haombao angian'olo anareo, da ka midoboka andohabe egny, masaha misy avao koa olombe noho anao. Da hizaka aminao gne tompone fety. Omeo an'ity olo ty gne totrinao io, da ho megnamegnatra anao gne hifindra afara agny. Laha misy mangaiky anao, da midoboa afara agny. Laha avy e mangaiky anao, da hizaka aminao. Ô rahalahy, mandika aloha aty. Amin'izay ianao da tsy afa-baraka ame nama mindray homa aminao. Laha eo gne magnambony tegna da azesy, va gne magnambany tegna asonitry. Da hoy i Jesosy tamy nangaiky anazy. Laha mangaiky olo hihina amign'atoandro ndre amign'hariva koa anao, da tsy gne namanao, gne rahalahinao, gne havanao, va gne namanao mpagnarivo avao gn'angianao. Masa angaiky anao koa indreo, k'da ho vavaliny gne vitanao taminazy. Laha mangaiky olo hihina anao, da gne maforay, gne biko, gne manatakaitry, gne fe, io aby gn'angio, da ho rongatry anao. Fotony sy manan-kamalia indreo, da ho valian'e Zagnahary anao agny amy fazakana agny. Laha nahare an'izany e raiky nindray nihina tamy Jesosy da nizaka. Rongatry me rô gne mindray homakana ame fazakane Zagnahary agny. Da hoy i Jesosy taminazy. Nisy olo raiky nagnano fihinanam-be da nangaiko olo maro. Laha avy gne lera fihinana, masaky e nahandro, da nagniraky e mpiasany izy hangaiky gn'olo hihina. Mesoa eka nareo fa masaky e nahandro. Hitovy hevitry indreo agnaby, da samby nandà. Hoy e raiky valohany taminazy. Nividy tany aho toa, da handeha hagnety anazy agny. Amizà, da miazafady aminao Ragnandria, omeo lala eka aho. Hoy koa gne faharoy. Nividy aomby folo iaho, sa mbola fatako aby, da handeha iaho hagnety anazy. Da miazafady aminao Ragnandria, mba omeo lala iaho. Da hoy gne fahatelo koa. Nagnakabao iaho toa da soa avagny. Da lasa nody gne mpiasa nagnambara tame lehibeny. Vignitry gne lehibeny da nagniraky anazy indraiky koa. Mandehana malaky amign'arabe egny va ame sapakan-dala tanà etoa anao. Tanatagna va ampidiro aty gne sahira, gne manatakaitry, gne biko va gne fe. Da hoy gne mpiasa, Ô Ragnandria, vitako gne nampagnonovinao anah, f'izy sa mbola feno avao gne tragno. Hoy izy koa tame mpiasany, Alao koa anao ame lala va atonda agny, tereo gn'olo hiditry hifenoane tragnoko. Rohoniko aminareo toa sa tsy misy hagnanja gne nahandroko io olo nangiako aby io ndre raiky. Maro gn'olo nindray tamin'i Jesosy, da nitodiky Izy nizaka tamindreo. Laha eo magnoriky anah ka tsy mahafoy miala amy iaba na miendriny, e vadiny ombane zanany, va gne rahalahiny amy gn'anakaviny, ndre gne vatategnany koa, Da tsy azo eke ho mpagnoriky anah izy. Laha eo gne tsy minday gne hazo fijalia. Da tsy magnoriky anah, va tsy azo eke ho mpagnoriky anah izy. Ia aminareo mesaky laha hagnano tilikambo gne tsy hidoboky eky handiniky gne ho lany ame fagnamboaragna anazy, laha hahavita izy na tsy hahavita? Masaha gne fototry avao gne ho vita fa tsy zagnaby. Da hagnasakasaky anazy aby gn'olo. Io olo io namototry nagnano tragno da tsy nahavita. Ia mesa gne mpazaka la handeha hiady ame mpazaka hafa, gne tsy hidoboky eky izy handiniky tsara gne tetiky handreseny gne maramila ray aly amignanazy hiady ame roy aly. Laha fantany fa tsy sahany izy, da mbola lavitry avao gne fahavalo, da mandefa iraky eky izy hangataky fihavana. Akoa izà koa anareo, laha tsy mahafoy gne raha anagnanareo, da tsy azo eke ho mpagnoriky anah. Tsara andragne sira, f'izy laha matrabatraba izy, da tsy fantako mahasira anazy. Tsy misy ilagna anazy sy mahasara gne tany. Va asehan'ny zeziky fa arian'gn'olo. Zeo manatadia gny teny da mitenoma sara. Toko faha-15. Laha nagnaty i tenin'i Jesosy agnaby gne mpitaky karatry va gn'olo vakakeo, da nagneno gne Fariseo va gne mpagnanatry lalà, da hoy izy. Ingahy ty da gn'olo vakakeo aby gne namany, va hagnindresany homa. Da nagnano an'ity fagnohara ty i Jesosy. Ia aminareo lehilahy managnondry zato, very gne raiky, da nelana am-bala gne 99, va hahalasa nitadia gne raiky very mandra-pahitany anazy? Laha hitany gn'ondry, da ravo izy va hanengaina soroky, da nody tan-dragnony izy. Navoriny gne namany va agne tanà raiky aminazy nagnambarany, Avia indray hifaly aminahy anareo, f'efa hitako gn'ondriko very. Da koa izava koa, hoy aho aminareo, hisy fetibe gn'agny an-dagnitry, amy gn'olo vakakeo raiky misotraky ame fomba rasiny, tony gn'olo 99 marigny. Da koa izaho koa gne viavy manaravako volafotsy folo, very gne raiky tamign'aligny. Da tsy mandrehitry ziro izy va magnipa gne lamaky tragno mitadia mandra-pahitany anazy? Laha hitany e volafotsy raiky very, da mamory gne viavy namany va agne tanà raiky aminazy izy, da mizaka, Asika indray hifaly aminà, fa hitako gne volafotsiko raiky very igny. Da hoy i Jesosy. Akoho izaho koa gn'ahafalian'ny gn'azelin'e Zagnahary gn'amign'olo raiky nisy hotraky. Da mbola nagnano fagnohara koa i Jesosy. Nisy lehilahy raiky nanagn'anaky roy lahy. Hoy e zandriny tamin'ny abany, Ô aba, omeo anah aty gn'azara lovako. Da nozarainy taminazy roy lahy gne fanagnany. Laha vita gne zara, da nalagnone zandriny gn'azarany. Navidiny da nentiny nirerirera an-tany lavitra agny. Nolaniny fahatany tamign'adalany gne volany. Laha fonitra aby gne fanagnany, da avy gne sakave tamiza tany za, da tsy nisy sanaky ho rambesiny. Nandeha izy tamign'olo raiky tompon-tany nagnaky gn'ainy taminazy. Tao ozy da nirany andry lambo tatonda tagny. Aleony mameno troka ame hanin-dambo f'izy tsy eo nagnome anazy mba hangalany hembaky. Laha nahasiaro fagnahy nga da nagnerignery. Agny avao gn'amiabako zay agny. Maro gn'olo karamainy voky isan'andro. Iaho aty ho faty mosary avao. Andeha eka hody amiabako agny, hepaly aminazy. Ô Aba, efa nagnano ratsy tame Zagnahary va takatrefanao iaho, da tsy tokotry ho zananao sanaky. F'izy anio akô gn'olo karamainao avao. Da lasa datoa izy niverigna agny amiabany. Mbola lavitry avao ozy da siziny abany. Niforaigny anazy i abany da nihazakazaky nagnato anazy. Nosakambininy va norokorofany. Da hoy gne zanany, Ô Aba, efa nagnano rasy tame Zagnahary va takatrefanao iaho, da tsy tokotry ho zananao sanaky. Da hoy i abany tame mpiasa, Alao, alay aty malaky gn'akanjo tsara da ampisikino anazy, asio peratry gne tagnany va kapa gne tombony. Alay aty gn'anak'aomby vondraky igny hovonoy fa hagnano varanga isika. Fotony ity zanako ty defa maty va havelo, defa very va hahita. Da ravoambe gn'andreo tao. Tamza da tatonda tagny gne zokiny. Laha nody izy avy takeke tragno da nahare raha magneno va olo mandihy. Nangaiky mpiasa raiky izy nagnontany gn'antony mamparesaky. Da novaliane mpiasany, Avao gne zandrinao, da namono aomby vondraky i abanao. Fotony, tafaverigny soamasara gne zanany lehilahy. Da vignitry gne zokiny, va nitro sy niditra andragno. Nijoso i abany, natrena azy hisoka andragno. Da hoy ingahy tamy abany. Izay ela be zay e nagnanaoko gne sitraponao, sa mbola teo heky ny ongagnako zakanao, vandy laha nomenao zanak'osy raiky iaho. Biravoravoako ame namako. F'izy laha avy io zananao nandany gne fanagnanao tame simorira io, da namonoanao zanak'aomby vondraky. Da hoy i abany taminazy, Anao sahanaky da mbola tsy niala anah tetoa, gne fanagnako toa da anao aby. Tsara laha magnano fety isika, f'io rahalahinao io efa maty va ny vokatry, efa very tagny va hita. Toko faha 16. Da hoy koa i Jesosy tamy mpagnoriky anazy. Nenga mpagnarivo raiky nanam-pitagny fanagnany. Ingahy io da naninogn'olo nandany fanagnany, k'da nangiany izy va nagnontaniany. Ino za raha reko naninao za? Visivisay aminah esia heky gne fitananao gne fanagnako? Tsy azonao tanasana ke rahako. Ingahy mpitagny raha nagnerignery tatrony. Ino sabake aniko fa ala ame fitanagne raha ny ahy. E miasa tany sy rongatriko. E mangataka amin'olo mahamegnatry anah. Izao gne aniko. Baloniky hisy hanoky anah andragnony laha avaroako ame fitantanagny fanagnana aho. Da nangia nagnabo gn'olo nitrosa tame vazahany ho aminazy. Da hoy izy tame valohany, Otrino gn'anagnane vazahako aminao? Da hoy izy taminazy, Menaky zato barika. Da hoy gne mpitaha fanagna, Ity taratasinao, midoboa, soraty malaky 50. Da hoy izy tame raiky koa, Otrino gn'anagnane vazahako aminao? Da novaliane mpitrosa vary zato daba. Da hoy izy taminazy, Tahe taratasy 80 sorato. Nieke mpitaha fanagna fesy e vazahany ame hitriny. Fa gn'olo amizao tany zao da mahitry tozay gn'olo miaigny ame mazava. Hoy aho aminareo, Ampiasay gne fanagna amizao tany zao ahazahoa nama. Lefa lany io da alay anareo adoboky ame tanà mandrakamidy. E mahatoky ame kidikidy gny tokisa koa ame sakabe. Gne tsy marigny ame kidikidy da tsy marigny koa ame sakabe. Laha tsy mahatoky ame fanagna amizao tany zao anareo, bia sisaky gne hahatoky anareo ame tena fanagna. Laha tsy azo atoky ame raha asanareo anareo, ia sisaky gn'hagnome anareo gne raha tokotry ho anareo? Tsy misy mpiasa mahay manompo vazaha roy, da e raiky ho alany fa e raiky gne ho tiany, na e raiky ho riny fa gne raiky tsy daridariny. Tsy hainareo ahopa gne Zagnahary ame fanagna. La nahare zakan'i Jesosy gne Fariseo matim-bola, da nisefasefa. Da hoy i Jesosy tamindreo. Anareo da mpiasaravelasia, f'izy fantatse Zagnahary gn'atronareo. Fa gn'aninogn'olo ambony da mamparikoriko Zagnahary. Gne lalà va agne mpahitry da nifaragny tamy gn'andron'i Jaona. Fa namototry teo. Da gne vaovao saran'ny fanjakan'i Zagnahary gne nambara. Mifandetry gn'olo e hiditra ao. Ho moramora gne haharava gne lagnitry ame tany, toy iza gne hamono soratry vihiny raiky ame lala. Tseretry misaraka ame vadiny va magnakatra hafa koa. Da ko iza ava koa gne matry viaviny roa ambady da tserata ava koa. Nisy lehilahy raiky mpagnarivo nisiky akanjo tsara tarehy va fisikinan'ny gn'ampazaka. Isakin'andro da nagnano sitrapo tame fiaignany. Da nisy avao koa olo mafiray, rekitse bay, Lazarosy gn'agnarany. Nidoboky tagnilane vavahadine mpagnarivo. Nagniry hihinagne lasadasaky laha tame latabatse mpagnarivo izy, f'izy gn'amboa gn'avy da nilelatse bainy. Laha maty Lazarosy mafiray, da nindesiny gn'azely takandrognan'i Abrahama. Maty avao koa gne mpagnarivo da nalevy. Laha nijaly fatratry tame totrine maty tao ozy, da niandra kda nahasizo an'i Abrahama va i Lazarosy takandrognany. Da nangaiky izy, Ô abako Abrahama, iforegno aho, irao rô i Lazarosy anetry an-drano rambo-tagnany, apatraky name vavako, ampanaranara e lelako. Fda mafy ray aho agnatin'ity afo ty. Ô abako Abrahama, iforegno iaho, irao rô Lazarosy, ametraky an-drano gne rambotagnane, apetrany amin'ny vavako, ampanaranara ny lelako, fa tamaforay any aho agnatin'ity afo ty. Ô abako Abrahama, iforegno iaho, irao rô Lazarosy, ametraky an-drano gne rambotagnane, apetrany amin'ny vavako, ampanaranara ny lelako, fa tamaforay any aho agnatin'ity afo ty. Da hoy i Abrahama, Tadidio anaky, fa anao da nahazo gne raha tsara tamign'andro niaignanao, fa gnan'i Lazarosy raha ratsy e niaignany. Amizao ozy da ame fedagna, fa anao koa e mafiray. Mihoatry lavitry an'iza koa da misy lavaky mangisokisiky misatoky magnefitry antsika. Anareo egny tsy afaky mambiky megna aminay ety, laha ta hiala egny, va aia ety koa tsy afaky mambiky ho aminareo egny. Da hoy e mpagnarivo, Mangataka aminao iaho abako, irao rô i Lazarosy, egny ame tragnon'i abako, fa mana rahalahy dimy aho, mba hagnanatry andreo se heviana amity fijalia ty koa. Hoy koa i Abrahama, Managne bokin'i Mosesy va agne bokin'e mpahitsy izy, loniko indreo hagnoriky an'io. Dao hoy e mpagnarivo, Tsy iza Abrahama abako, fa laha misy misanga ame maty megna aminazy agny, da esotraky indreo. Hoy i Abrahama, Laha tsy magnoriky an'i Mosesy va agne mpahitsy indreo, da tsy hagneky ndre misy misanga-ko velo. Toko faha 17. Hoy i Jesosy tame mpagnoriky anazy. Hisingitse raha mitarika ame rasy, f'izy lozan'gn'olo hahavita an'izà. Aleo tambatoa vato famosoam-bary e vozony da atrehy an-dranomasy agny izy, toy izay e hitarike raik' amy toa madiniky toa hagnano rasy. Am'zan'igny da magnanoa sara nareo. F'laha avakakeo aminao rahalahinao da isehoseho roa mafy izy. Laha misotraka am'za izy da alivegno gne hakeony. Laha avakakeo aminao impito rahalahinao agnatin'ny gn'andro raiky, da misotraka aminao impito koa va am'zaka fa mifona izy, da alevegno gne hakeony. Da hoy gny iraky tame Tompo. Ampitomboy Ragnandria gne fitokisanay. Da hoy i Jesosy. Laha mana fahatokisa, kidako gn'aniny gnisy nevoakinina nareo. Da afaky magnina an'ity voanjohikazo ty, Mevota anao va misy riandriaka agny, da agnekenao ozy. Ia aminareo mana mpiasa na mpiandra omby mesa, laha avy lahata tonda izy, da hizaka aminazy, Avia malaky, midoboa hihina. Tsy za gn'ania aminazy, fa izao, Ovay heky asikinao, omagno ao gne haniko hihinanako, diaso gny ivon-tane fihinanako, laha vita iza va mahazo manao. Hagnano misaotry an'iza mpiasa za me izy ame nagnanoane nandidiane anazy? Akoiza ava koa, laha vitanareo e raha nampagnanovy anareo, da mizakà. Gn'asanay avao gn'agnirahagnanay, mpiasa tsy magneva sitraky iahay. Laha niakatry ho e Jerosalema Jesosy, da nitety an'i Samaria amy Galilia. Laha nisy tamy tanà raiky Izy, da nisy boka folo lahy nitsena Anazy. Nijano lavidavitry tegny avao, vaha nikoko hoe. Ô rô Jesosy, ifiregno ahay. Laha hitany indreo, da hoy izy. Alao anareo, miboaha amy mpamelatry. Laha nandeha indreo, da nadio tam-pandehana tegny. E raiky tamindreo laha nahita fa madio, da nipody nisaotry e Zagnahary tamy feo mahery. Va nekohoko tamy tomboky Jesosy nisaotry anazy. Te Samaria ingahy igny. Da hoy Jesosy. Sefa nadio agnaby me indreo folo lahy, negnà e sivy sa to tsy hita nipody agnome voninahitry Zagnahary laha tsy ty olo hafa raza ty? Da hoy Izy taminazy. Misangàna da mandehana, e fitokisanao gne nahavitry anao. Nagnontany amy Jesosy gne Fariseo, Ovia gn'andro hiaviane fanjakane Zagnahary? Da hoy Izy. Tsy fiagnadabo gne fiaviane fanjakane Zagnahary. Tsy eo hoy lizaka, I ozy na iry agny izy, fa gne fanjakane Zagnahary da aminareo ao. Da hoy Izy tame mpagnoriky anazy. Ho avy gn'andro agnirianareo hahita gne raiky amy gn'androne Zanak'olo, f'izy tsy ho hitanareo. Hizaka aminareo gn'olo, ary izy, na asy izy, f'izy ka megnagna anareo hagnoriky anazy. Akô gne helatry misy pelatry laha takandrefa megna asignana, magnazava gne vody lagnitry, da koa iza gne Zanak'olo gn'amy gn'andro heviany. Fa hizaly fatratry signitry izy va hariany toa taranako toa. Akô gne raha nibôky tamy gn'andron'i Noa, gneo hisy amy gn'andron'e Zanak'olo. Tam'za gn'olo da nihina, nindrano, nangala viavy va nagnaka-bao, ambara-pahavon'ny gn'andro nidiran'i Noa tame sambo tao. Da avy e safo-drano nandripaky gn'olo agnaby. Akô gne raha nibôky koa tamy gn'andron'i Lota. Tam'za gn'olo da nihina, nindrano, nividy, nivarotry, namboly, va nananga-tragno. F'izy tamy gn'andro nelan'i Lota en'i Sodoma, da nisy afo va solifara akô varatry nilatsaky laha tan-dagnitry, nandripaky anazy aby. Da koa iza koa gn'amy gn'andro iboahan'e Zanak'olo. Amy za andro za, gn'ame tafo-tragno agny, ka mizoso angatry gn'entane sanaky, ako za agnatonda, ka miakatry an-tanà sanaky. Ka adigno e tendrike vadin'i Lota igny. Ndre ia ndre ia ta hiaro gn'ainy da hahavery anazy, fa zeo hagnano gn'ainy sy ho hainy da hiaro anazy. Zakaiko aminareo fa amza hariva za da hisy holo roy la mindray fandria, he raiky halay fa he raike hengà. Hisy avao koa viavy roy mindray mandisa vary, gne raiky halay fa gne raiky hengà. Hisy koa roy la mindray miasa agnatonda, gne raiky alay fa gne raiky hengà. Da nagnontany an'i Jesosy gne mpagnoriky anazy. Aiza Ragnandria gniboanza? Da novaliany. Tsy mivory fahatany avao e goaky laha tsy misy raha maty. Toko faha-18. Tian'i Jesosy tsy ho valaky mangataky isaky gn'andro gne mpagnoriky anazy, da nagnanoany an'izao fagnohara zao. Nenga mpisara raiky, tsy natahatry Zagnahary va tsy natahatry mason'olo. Nisy mpivatotry tamin'io tanà io nanakosiky anazy matetiky amign'adindreo da nizaka, Omeo atoy aho amign'olo managn'ady aminà. Efa ela gne tsy nagnekene mpisara, da hoy izy nagnerignery tatrony. De tsy matahatry Zagnahary aho va tsy megnatr'olo, da omeko atoagna evao igny mpivatotry igny, fa hahamosagne anà gne viany matetiky aty. Da hoy Jesosy. De nomeko andra e zakan'io mpisara tsy marigny io. Samy isake Zagnahary sa hagnome atoa malaky gn'olo voafidiny mitretre aminazy tsy andro tsy aly? Zakaiko aminareo fa omena atoa malaky izy. F'izy laha avy e Zanak'olo, bia gne ho hitany matoky anazy an-tany ety. Nagnano an'ity fagnohara ty Jesosy gn'amign'olo sanany magnamari-tegna, f'izy magniva nama. Nenga roy lahy negname bazane tragnobene Zagnahary, e raiky Fariseo, e raiky mpitaky karatry. Nisanga gne Fariseo nangataky tatrony, Ô Razagnahary, misaotry Anao iaho fa sako gnanine sananio, mpangalatry, mpagnadede, tseratry, sako iroa mpitaky karatry roa. Mifady hany indroa isan-kerignandro iaho va mandogna ampahafolony gn'azoko aby. Fa gne mpitaky karatry nipasaky lavitry tegny sy nahandry agne lagnitry fa nivangotratra va nangataky. Iforegny rô iaho Razagnahary fa olo vakakeo. Zakaiko aminareo datoa laha hanody andragno nio mpitaky karatry io defa nohamarignine Zagnahary noho e raiky. Faratry magnambony tegna da hazesy, fa gne magnambany tegna asondrotry. Da nisy olo samby ninday gne zanany madiniky ho amy Jesosy mba hametrahany tagna ho fafazany rano. Lefa nahita an'izany e mpagnoriky anazy, da nandraragn'olo. Nangian'i Jesosy indreo mba ho entina hagnato anazy gne zanany madiniky. Da hoy izy. Ela e zaza agnato anah fa kararah, fa hanignako indreo gne fanjakane Zagnahary. Zakaiko marigna aminareo datoa, zeo sy magnana koa e zaza mandray e fanjakane Zagnahary da sy hiditra agny andra. Nisy manam-pahefà raiky nagnontany an'i Jesosy da nizaka. Ô rô ramose Sara, ino gne haniko handovako fiaigna manjaka amity? Da hoy i Jesosy taminazy. Naome aho tô anina ho Sara, tsy misy Sara lasa Zagnahary raiky avao. Tefitrinareo gne lalàn'i Mosesy, ka tseratry, ka mamono olo, ka mangalatry, ka magnano vavavelo sy marigny, va magnaza ny abanao amy endrinao. Da hoy izy. Laha tamy nahazaza anahy gne nitandremako anazy aby io. Laha nahare an'izay Jesosy, da hoy Izy taminazy. Misy raiky mbola tsy vitanao. Avaroto agnabo gn'anagnanao da zaray ame sahira, da hanarakitra agny an-dagnitra anao, va avia hagnoriky anah. Laha nahare an'izay ingahy, da makitry, f'da nanandradatoany izy sa. Laha nahita anazy makitry Jesosy, da nizaka. Sarotra ame mpagnarivo gne hiditra ame fanjakane Zagnahary. Mbola moramora ame vositry gne hiditra ame lavake fazaitry toy zay gne hidirane mpagnarivo ame fanjakane Zagnahary. Faratry nahare, da nizaka tamy Jesosy. Ia avao gn'azo ro mba asabako? Da hoy Jesosy. E raha tsy hain'gn'olo da haine Zagnahary. Da hoy i Petera. Ito ahay nahafoy gne tondra-tegnanay, da nagnoriky Anao. Da nivalian'i Jesosy. Zakaiko aminareo datoa, ze olo namoy tragno, vady, rahalahy, ray ame reny, va hanaky, gn'ame fanjakane Zagnahary, da hahazo raha be amizao andro zao, va fiaigna mandrakamidy amign'andro ho avy. Nahatry 12 lahy Jesosy, da nizakany manoka. Ity isika handala ho e Jerosalema, da hovagna aby gne raha voasoratse mpahitry gn'ame Zanak'olo. Aroso akatrefane sy raza raiky aminazy izy, da ho efokefany, ho tivativainy. Va androany. Ho lamolamoiny de fagnainy. Laha toke telandro da hisangako veloza. Mihono avao indreo gn'ame raha norohoniny. Fotony, na fiendreo za, da tsy tefitrindreo gne raha tiany ho zakay. Laha nagnarine an'i Jeriko Jesosy, da nisy olo raiky fe nidoboky tamoron-dala nangataky tamin'olo nandalo teo. Laha nahare gny heoheon'olo nandalo izy, da nagnontany. Eh, ino me iza? Misy ino sa? Dao igny olo taminazy. Jesosy e Nazareta gny nandalo. Da nikoiky izy. Ô ra Jesosy Zanak'i Davida Mpanjaka, ifregno aho. Gne nandeha taloha tegny da nitserigny anazy hisy, f'izy da koa nampagnadary anazy. Zanak'i Davida Mpanjaka, ifregno rô iaho. Da nipasaky Jesosy, va nampindesy nagnato anazy izy. Laha narihiny anazy izy, da nagnontaniany. Ino tianao haniko aminao? Da hoy izy taminazy. Gn'ahitako indraiky koa Ragnandria. Hoy Jesosy taminazy. Mahità e masonao, gne fitokisanao gne nahavotry anao. Teo da nahita gne masony, k'da nagnoriky an'i Jesosy izy, va nankasitraky Zagnahary. Laha nahita an'izà gn'olo aby, da nankasitraky Zagnahary avao koa. Toko faha 19. Avy teo, da niditry namakivaky e tanà e Jeriko Jesosy. Da nisy lehilahy nanagn'agnara Zakaiosy tao, lehibene mpitaky karatry, va nanan-draha koa. Ta hahita an'i Jesosy nga, f'izy, botrika fo, gn'olo koa da maro. Nigodogodoky taloha izy, da nagnaniky tamign'amota, mora ka hita an'i Jesosy mandalo eo. Laha avy tamin'io Jesosy, da niandra, va nizaka tamy Zakaiosy. Mizosoa malaky anao Zakaiosy, fa iaho zao hamatagna an-dragnonao agny signitry. Tsy nivagnavagna izy anjoso, da ninday an'i Jesosy an-karavoa hamantagna an-dragnony. Laha nahita anazy nesoko gn'olo, da nagnoneno va vaky zaka. Iaho aba, namatan-dragnony vakakeo zoboko. F'da tafasanga Zakaiosy, da hoy izy tame Tompo. Tenomy sabako, igny gn'asesake fanagnako da omeko gny sahira. Laha heo gn'azoko tame fagnadidy zaholo, da hovoako inefatry n'igny. Da hoy Jesosy taminazy. Amizao, da tafiditra amy ty tragno ty gne fagnavota. F'ingaha ty da taranak'i Abrahama avao koa. Gne nidignane Zanak'olo laha tan-dagnitry da hitadia va hagnavotry very. Laha mbola niteno an'izà teo gn'olo, da nagnanoan'i Jesosy fagnohara indraiky koa. Fa nanino gn'olo hiboaky malaky gne fanjakan'i Zagnahary? Fotony, efa nariny an'i Jerosalema i Jesosy tamizà. Da hoy i Jesosy. Nenga lehilahy araiky taranak'olo managne lazany, nandeha tany lavitry hatry fahefa hazakana, da avy eo ozy hipody. Talohane handehanany da nangaiky folo lahy tame mpiasany izy. Samby nomeny vola mitovy indreo va nizakany. Alao avadikadionareo igny vola igny mandra-piaviako. Nohalan'olo raza raiky taminazy izy, da nampinday zaka nagnaraka afara indreo hoe, Tsy tonay hazaka aminay igny lehilahy igny. Laha azony gne fahefa hazaka, da nipody ame tanindrazany izy. Nangiana aby gne mpiasa nomeny vola nampiasay hahitany gne tombony azony. Avy gne valohany da nizaka, Nahazahoako tombony folo Ragnandria gne vola nomenao anah igny. Da hoy gne mpanjaka taminazy, Tsara iza, anao da mpiasa sy mivadiky. Natokisako tame kidikidy anao, da tindreko hinday tanà folo. Avy koa gne faharoy da nizaka, Nahazahoako tombony dimy Ragnandria gne vola nomenao anah igny. Da hoy gne mpanjaka taminazy, Tindreko hifehy tanà dimy anao. Avy koa gne raiky hafa da nizaka, Igny gne volanao Ragnandria, nofognisiko tame lamba, nopeko tsara. Natahatry aho abako fa hanao da olo saroton-draha, mahatrea asanao va mile raha sy norokanao. Da hoy gne mpazaka taminazy, Mpiasa ratsy fagnahy, tanako ame vavanao anao. Tefitrinao fa lehilahy saroton-draha iaho, mahatrea raha sy napetrako va mila gne raha sy nirokako. Laha koza izy tamizà, da napetrakinao amin'gn'olo mampiteraky vola gne volako. Laha avy aho, da matry gn'anà va e zanany. Da hoy gne mpazaka tame nisanga tagnilany teo, Ala e vola aminazy, da omeo gne mana tombony folo. Da hoy indreo tame mpazaka, Ô Ragnandria, defa mana tombony folo onigny? Hoy gne mpazaka, Zakaiko aminareo, fa zeo mana ho tozana, fa zeo sy mana ndre kidy anagnany da alay aminazy. Fa gn'amindreo fahavaloko sy magnekazakako da eto aty ho vonoy akatrefako atoa. Laha nahavita an'izà zaka izà Jesosy, da nasesiny gn'olo nanohy gne diany hoe Jerosalema. Laha narine an'i Betfaga va i Betania ame vohitsy managn'agnara Oliva indreo, da nagniraky roy lahy tame mpagnoriky anazy Jesosy, va nizakany. Mekara moroa tanà tandrify anareo roa. Laha avy ao anareo da hahita zana-bory vafe sambola nilezan'olo. Tatao da eto aty. Laha misy olo magnontany anareo, ino gn'anatahanareo anio? Da izao gne zakainareo, misy raha itadiavanay Tompo an'ity. Laha nandeha gne ny raha, da nahita dato e raha nozakain'i Jesosy tamindreo. Laha tinatakindreo gne tady tame zana-bory, da hoy gne Tompony tamindreo. Nahoa mety ho tantanareo io? Da hoy indreo. Misy raha itadiavanay Tompo anazy. Da nasesindreo negna amy Jesosy gne zana-bory. Novelariny tame lamosine bory gne lamban'izy roy lahy, da nalezandreo teo Jesosy. Laha nandeha Jesosy, da samby namelatse lamba tame lala hombana aby gn'olo. Laha narine an'i Jerosalema Izy, ame fidigna ame vohitsy Oliva, da ravoravo mpagnoriky Anazy marobe, va nankasitrake Zagnahary tame feo mahery amy gn'asa zakabe fa hitany. Da hoy indreo. Isaoro gne Mpanjaka nato amy gn'agnarane Tompo Zagnahary, fedagna gn'andagnitry, e voninahitry ame Zagnahary. Nisy Fariseo tantegnantegnan'olo maro tao, nizaka tamy Jesosy. Ô ramose, raray gne mpagnoriky anao baisy. Namaly Jesosy. Zakaiko aminareo, fa laha misy indreo, da e vato gne hitatatata hakasitraky. Laha tena nariny an'i Jerosalema i Jesosy, nahita e tanà, da notagny anazy. Da hoy Izy. E, tsy tefitrinao fa amy ty andro ty avao gn'ahità fedagna, fa amizao sa da mifia ame masonao za. Ho avy gn'andro hagnanao ne fahavalonao tohatry magnodidy vala, magnarary tanànao hanafihany, da hangarognany anao, haripaka anao va hagnolo agnabo midoboka aminao horitany. Tsy havelandreo hisy vato hifampitikitra aminao eo, ho valine tsy nahatoferanao gn'andro nagnavotane Zagnahary anao. Nesoky tame bazane tragnobene Zagnahary Jesosy, nandroaky gn'olo nivarotry tao. Da hoy Izy tamindreo. Izao gne vasoratra ame boky masy, Gne tragnoko da tragno fangataha, hoy e Zagnahary. F'iza nareo magnano anazy fivoniane ziolahy? Nampianatry isan'andro vaky tame bazane tragnobene Zagnahary Jesosy. Gn'Ambatolava, ame mpagnanatry lalà, va gne loholo nitadia gne fomba amoniana azy. F'izy tsy hitany gn'aniny gn'amy gn'hamaroan'gn'olo rendriky niteno anazy. Toko faha 20. Indraik'andro, laha nampianatry gn'olo tame bazane tragnobene Zagnahary Jesosy hagnambara gne vaovao tsara, Da avy gn'Ambatolava ame mpagnanatry lalà va gne loholo. Da nagnontany anazy. Rohono aminay, fa efa magnanakognay gn'agnanoanao an'toa raha toa. Ia gny nagnome anao an'za fahefà za? Da hoy Jesosy tamin-dreo. Hagnontany raha raika aminareo eo koa iaho. Ambaray, fa efa avy tamin'ia gny nagnanoan'i Jaona batisa igny? Avy tame Zagnahary sa avy tamign'olo? Nagnano tragno kidy eky indreo. Ino gn'ahavalintsika? Laha nisika avy tamy Zagnahary gny fahefan'i Jaona, da hovalian'isika, nao tô tsy magneky an'i Jaona nareo. Laha nisika avy tamign'olo io, da ho fatin'ny tora-baton'olo aby isika. Fotony, nanino mpahitsy i Jaona? Da namaly indreo. Tsy tefitry na eny aviany. Da hoy Jesosy tamindreo. Laha izaho izy sa, da sa hagnambara aminareo koa iaho gny fahefà hagnanoako an'itoa. Da mbola nagnano zao fagnohara zao tamign'olo koa i Jesosy. Nenga lehilahy raiky nana tanim-boaloboky, nifanasany tamign'olo eo taniny vaha nandeha nipetraky ta-tany lavitry tagny naharitraritra izy. Laha niakatry vokatry, da nagniraky mpiasa izy hangala gn'azarany amy mpifanasake tanim-boalobokiny. F'izy linamokindreo gne mpiasa nirahany, da nampodindreo maigny. Da nagniraky mpiasa hafa koa izy, f'izy linamokindreo koa da nalany baraka va nampodindreo maigny. Da mbola nagniraky mpiasa fagnitelony izy, f'izy nisendreo ratsy da nahifikindreo. Da hoy gne tompone tanim-boaloboky, Akôry aniko za sa? Da ity gn'anagnako zaza, da tiako ozy ty, f'izy gn'ihirako, masà anagnandreo egnamaso ozy. Laha nahita an'izà gne mpifanasake tany, da nisokombakomba, Ity gne mpandova, alasika hamono anazy, da ho asika gne lova. Nindesindreo niala gne tanim-boaloboka izy, da novonoiny. Amizà sa, ino gne anine tompone tanim-boaloboky ame mpifanasaky magnano an'izà? Ho avy izy hamono an'io mpifanasaky sy hay fagnahy aby io, va hampitanin'olon-kafa gne taniny. Laha nahare an'izà gn'Ambatolava amy gne mpikabaro, da nizaka. Sagnatria an'izà. Niperikendreo Jesosy, da hoy Izy. Laha izà izy, ino gne tian'ity Soratra Masy ty horohony? E vato nariane mpagnano tragno, dizy gne nania andrambo agnamboara tragno. E lavo amizà vato zà, da ho folapolaky. Leo gn'ilasahany, da ho rotorotiky. Tamin'io, ny mpagnanatry lalà vagnambatolava da nitadia hisambotry an'i Jesosy. Fotony, nitifitry andreo loatry gne fagnoharana an'iny. F'izy natahatry gn'olo maro indreo. Niamby an'i Jesosy gn'Ambatolava va gne mpikabaro. Olo mpiasara velatsihy, magnano anazy ho marigny ny nalefany hamandriky an'i Jesosy ame zaka an'iny, azahoany hinday anazy amy manam-pahefà. Da nagnontany anazy indreo. Ramose, tefisinay fa gne rohonao miaro gne fampianaranao da mazava. Tsy miriry olo anao va mampianatry marigny gne lalà megname Zagnahary. Rohono, azontsika ny me gne mandoa karatra amin'ny Kaisara sa tsy azo? Tefitr'i Jesosy gne fitaka an'iny. Da hoy Izy taminazy. Agnaboay vola denaria ty eka ndray aho. Sarnia va agnarania gn'amin'io vola io? Da hoy indreo. Any Kaisara! Da hoy i Jesosy. Laiza izy sa efay amin'i Kaisara gnan'i Kaisara, va ame Zagnahary gnan'i Zagnahary? Tsy nanan-kavaly an'iza takatrefan'olo teo indreo, fa nampitaham-bava gne famalian'ny fagnontania, da nisy indreo. Da nagnato an'i Jesosy koa gne sanany tame Sadoseo. Gne Sadoseo nizaka fa tsy misy gne fitsanganane maty ho velo. Da nagnontany anazy indreo. Ô ramose, izao gne voasoratr'i Mosesy ho antsika, Laha misy lehilahy manambady, maty tsy miteraky, ka mbola velo gne vadiny, da nolovane rahalahiny raviavy mba hiterahany, hamelo maso rahalahiny. Nenga olo fito mirahalahy, e zokiny nagnakatry viavy, sy niteraky indreo da maty ralehilahy. Nandova anazy e faharoy, akoa iza koa gne fahatelo. Da samby nagnano akoa iza izy fito mirahalahy, da maty sy niteraka agnaby. Farany, da maty koa raviavy. Aminao sabako, ia sisaky gneo tompom-bady amindreo amy fitsanganane maty ho velo? Fa samby nanambady anazy aby izy fito mirahalahy. Da hoy i Jesosy tamy Sadoseo. Gn'olo amy ty tany fandalova ty da magnakatry va ampiakary. Gn'olo heke hisanga-kovelo ame maty va hahazo gne fiaigna ho avy da sisy fanambadia sanaky. Tsy ba mate sanaky izy fa hitovy amy gn'azely zanake Zagnahary. Fotony, na ny hisanga-kovelo ame maty izy. Ndre i Mosesy anja efa nagnambara gn'ame fisangana-kovelo. Iza eva soratry Mosesy gn'ame azavidy. Teo gne nangiane Tompo Zagnahary hoe, Zagnaharin'i Abrahama, Zagnaharin'i Isaka, va Zagnaharin'i Jakoba. Tsy Zagnaharine maty Izy, fa Zagnaharine velo. Velo ho ane Zagnahary indreo agnaby. Da namaly e sanany tame mpagnanatry lalà. Ô rô ramose, tsara e za zakanao za. Tsy nisy olo sahy nagnontany anazy e sanaky. Da hoy i Jesosy tamin'gne mpikabaro. Ino gn'agnanoa Eva toka hoe zanak'i Davida? I Davida tegna anie mizaka ao amy bokin'ny Salamo fa. Hoy e Tompo Zagnahary tame Tompoko, Midoboha ankavanako sia, ambara-pahagnanovako gne fahavalonao ho fitikirane tombonao. Laha i Davida e mangaike vatoka ho Tompoko, Da akoy gn'aia sisaky e mahazana nenazy. Da hoy i Jesosy tame mpagnoriky anazy takatrefan'olo teo aby. Mahirata sara nareo gn'ame mpagnanatry lalà, tia sehoseho, da mandehandeha misy kakazo rebareba, tao safinogn'olo e bezara, va tia midoboka aloha ame tragno fangataha. Da koy za koa gn'aniny ame fihinana ame fety be. Foniriny ny efa anagnany mpivarotra. Magnano hataky lava be, mora ko aninin'olo masiny. Da ho mafy ny fagnovoa ahazogn'olo akoiza. Toko faha-21. Laha niherikery Jesosy, da nahita gne mpagnarivo nandasaky rakitry be tame vatan-drakitry tame tragno bene Zagnahary. Nahita viavy mpivatitsy raiky sahira koa izy, nandasaky rakitry ariary roy avao. Da hoy Jesosy. Zakaiko aminareo datoa fa io mpivatry sahira io gne nandasaky be tamindreo aby. Indreo aby teo da nandasaky rakitry ame hambiny gn'anagnany. Fa gnan'io viavy io da tame fahasahiragnany gne nagnomezany aby gne fivelomany. Nisy olo nizaka gne tragnobene Zagnahary amin'izy nampiangoy, da varavaky milamigny tsara gn'ame vatosoa va feno velatry masiny naterin'gn'olo tao. Da hoy Jesosy. Gn'amin'io raha hitanareo io da ho avy gn'andro handravagna anazy, da sania hisy vato hifampitikitse sanaky fa agorodan'gn'olo. Da nagnodogny an'i Jesosy indreo. Ramose, ovia gne vian'iza sabako? Ino gne ho fambara fa akeko ho avy iza? Da nivalian'i Jesosy. Mahirata tsara nareo tsy ho voafitaky fa maro gn'olo hiaboky gn'agnarako da hagnano gn'ainy iaho gn'eva toka va efa atomotra andraky gn'andro f'izy ka magnoriky anazy laha mahare ady va korota nareo ka taitry fa hisy signitry za f'izy sa mbola faharandro za. Hoy koa i Jesosy taminazy. Gne samy firenena hiady va gne samy fazakà hifamono. Hisy horohorontany fatratry, hisy mosary va havalanarety mandripaky magneran-tany. Ambonin'izà, hisy koa raha mampatahatry va fambara zakabe avy lahatan-dagnitry. Alohan'ny hevian'zara aby za da ho samborigny va agnadary aminareo ozy. Inday anareo ho saray ame tragno fangataha. Da ho gadrana nareo, tsy vitan'za koa fa entiny ame mpazaka va ame governora. Fotony, minday gn'agnarako anareo. Ho avy aminareo za, da anareo gne hitratriky ho vavavelo magnambara anah. Ka misahira gne zaka havalinareo onza. F'da iaho avao gne hagnome vava va hanoro hevitry anareo. Da tsy ho resine fahavalo anareo. Amizà, ndre i aba mihendry va e rahalahy ombane hava ame nama da hamadika aminareo. Da esanana aminareo ho vonoy. Maro gn'olo alaignenareo fotony minday gn'agnarako anareo. F'izy tsy hisy ho very ndre vihimbolo raiky ame lohanareo. Gne fahadign'asanareo maharary gne ahazahoanareo fagnavotagn'ainareo. Laha hitanareo fa vavalavalane miaramila i Jerosalema, d'iza gn'ahafantaranareo fa efa akeky to gne fandravagna anazy. Am'izany igny, gne Jodia agny da hilefa ame vohitry, gne Jerosalema hilefa an-tany hafa va agnatonda ka miakatry an-tanà sanaky. Amin'io andro io gn'anine Zagnahary andro famalia, ahavagno gne raha vazakane Soratra Masy. Loza gn'ahazo viava mitroky va gne miteza madiniky gn'amizà andro zà. Fotony, hisy fahavoaza sakabe amy ty tany ty, ame havignirane Zagnahary ho avy amy gn'olo aby. Ho tite amy gn'asy indreo, laha eo gne velo, da haniny sesitany ame tany hafa agny. Ho isikisan'ny gn'olo hafa firene i Jerosalema. Mandra-pahataperane fanjakane hafa firene. Hisy fambara ame masoandro, ame vola, ame vasia, va agnatany ety atahatry. Ho very hevitry gn'olo gn'amigniso va agnen'ny ranomasy tafahoatra. Ho fatine tahatry gn'olo gn'ame fandignasagne loza ho avy ame tanagna aby. Fotony gne herine lagnitry hihozongozogno. Amizà andro zà gn'olo da hahita gne Zanak'olo ambonine mika ho an-tany ety. Arahine heriny va e voninahitry ny sakabe izy. Laha iza raha marobe zagny manomboky miboaky da misangana va amendra f'efa akeky gne fagnavotanareo. Da nagnano fagnohara tamin teno anazy Jesosy hoe. Iteonareo gn'amota va e azo aby. Laha hitanareo fa misiry ravy izy da fatanareo aby fa ho avy e sakave. Akoizà koa, laha hitanareo avy izà raha nozakaiko zà, da tokony ho tefitrinareo fa akeko ho avy gne fazakan'i Zagnahary. Rohoniko aminareo datoa, fa tsy ho lany ity taranaky ity ambara-pehevian'izà raha zà. Gne lagnitra ame tany ho rava, fa gne zakako tsy ho foha mandrak'amidy. Magnanoa sara nareo ba s'andevozine finoma toaky va gne fimamoa, ko tratrine fagnahia amy ty fiaigna ty. Laha tsy za, da ho avy tapoka aminareo akô gne fandriky iza andro za. Iza andro za da ho avy tapoky amy gn'olo mipetraka ame tany etoa aby. Magnanoa pare, mangataha isaky gn'andro mba hahazo hery hahafaky anareo amizà loza ho avy zà, va hahatety hifagnatrika ame Zanak'olo. Lefa amy gn'atoandro, da mampianatry tame bazan'ny tragnoben'e Zagnahary Jesosy. Laha aly gn'andro, da niala gne tanà Izy, nidoboka ame vohitry managn'agnara Oliva. Amy mbola maraindray be avao, da nagnato hiteno anazy ame bazan'e tragnoben'e Zagnahary gn'olo. Toko faha 22. Efa akaiky gn'andro fifalifalia fihinana e mofo tsisy lalivay ani fandalova. Da nitadia hevitra hahafaty an'i Jesosy gn'Ambatilava va gne mpagnanatry lalà. F'izy. Natahatry gn'olo maro indreo. Kaiky da nidiran'ny lehiben'ny tromba i Jodasy an'i Iskariota, raika amin'ny iraky 12 lahy. Nagnatogna Ambatolava va'e lehiben'ny mpiambigne tragnoben'i Zagnahary i Jodasy hazahoany an'i Jesosy. Da ravo indreo va nagneky hagnome vola anazy. Nagneky koa i Jodasy da nitadia gn'andro hazahoany amy tany an'i Jesosy ame mangingy. Mora tsy ho fantatry ny gn'olo izy nagnome anazy. Da avy gn'andro fihinanagne mofo tsisy lalivay, da gn'andro famonoagne zanak'ondry ani fandalova. Nirahan'i Jesosy Petera amy Jaona, da hoy izy. Alao anareo hagnoma sakafo fandalova ho asika. Da hoy izy roy lahy taminazy. Aia gne tianao hagnomagnanay anazy? Da hoy izy. Laha miakatry an-tanà anareo, da hisy lehilahy minday lagnana roy feno rano hifanendrika aminareo. Magnaraha anazy hatrandragnonagny anareo. Izao gne zakainareo ame tompon-tragno, Iza gne zakane ramose aminao? Aia gne tragno indresako homa gne fandalova ame mpagnoriky anah? Da ho toroan'ny tragno malalaky ambony riha nareo, efa misy raha fidoboa ao, agnanoanareo gne fiomagna. Laha nandeha indreo, da nahita gne rano ronin'i Jesosy taminazy, da tao gne nagnomagnany e sakafo fandalova. Laha avy e lera fihinana, da nindray nidoboky tamin'iraky Jesosy. Da hoy izy tamindreo. Nirianako datoa gne indray homa ity fandalova ity aminareo, alohan'e hizaliako. Zakaiko aminareo fa tsy hihinan toa sakafo fandalova toa sana iaho, mandra-pahatanteraky an'iza agny ame fanjakan'i Zagnahary. Nalainy e zinga, da nisaotry Zagnahary izy, va nizaka. Ta ity, da zarizaray, samby minoma nareo. Zakaiko aminareo fa tsy hindrano gne ranom-boaloboka sana iaho mandra-pahatanteraky fanjakan'i Zagnahary. Nalainy koa e mofo, da nisaotry Zagnahary izy, sy nilasilakiny, va nomeny gn'irakiny. Da hoy izy. Ity gn'aiko, ho fagnavotagna anareo. Anio izao ho fitadidizanareo anah. Da mbola kozavako hoe nanino Jesosy tame zinga laha vita gne fihinana, da hoy izy. Ity zinga ty gne ifameheza vaovao nanine Zagnahary aminareo ame rako. Alasako ho anareo. F'izy e raika aminareo mindray mihina aminah io gne hamadika anah. Fa e Zanak'olo da vonogny ame tendry. F'izy lozan'gn'olo hamadika anazy. Da nifagnontany tsimoramora gn'iraky. Ia amintsika toa gnahavita an'za? Nanomboky nifanjorotro koa gn'iraky, gn'amign'eo an'i lehibe tamindreo samby indreo. Da hoy i Jesosy. Da ame hafa firene, gne mpazaka da mazakazaka, gne mpagnapatry fahefà gn'angia ho mpagnano soa. Sakoiza anareo. Gne zoko aminareo io magnanova kô zandry. Zeo mpifehy magnanova kô mpiasa. Ia me gne zakabe, gne mihina sa gne mpikarakara? Sy da gne mihina sy iza saoa? F'iaho laha eo aminareo da kôboty. Anareo da niaritse mafy tame findresa taminà ame fizaha ila tendrikenà. Iza agnatony agnakignako ny fanjakà aminareo, akô gne nagnakignan'i Abako anazy aminà. Da indray hihina va hindrano ame fanjakako agny isika, va hipetraky ame sezam-boninahitry anareo, hitsara gne foko 12n'Isiraely. Da hoy i Jesosy. Simona, Simona, tenomo, io lehiben'e tromba ta hagnirikiriky anareo, akôgnan'ine mpiasa magnavaky gn'isiny amy gn'ofona ame vary. F'izy mangataky ho anao iaho, mba tsy ho faty e fitokisanao. Lefa nisotraky anao da ampaherezo koa gne rahalahinao. Da hoy i Petera taminazy. Ndre da ho agny an-dragno mizy. Nje ho faty, da voniky injay aminao iaho Ragnandria. Hoy Jesosy. Rohoniko aminao Petera, ndreky sy mbola magneno avao gn'akohono, d'efa mandà anah itelo anao. Hoy Jesosy tamin'iraky. Laha nirahako anareo, da sy ninday vola vasy, va kapa. Inogne sy ampy taminareo sisaky? Da hoy indreo. Sisy. Fa hoy izy tamindreo. Amizao sa, zay mana borosakam-bola mindesa gn'anazy, akoizà koa gne mana vasy. Gne sy mana lefo da mivarota gne sikiny ividianany. Rohoniko aminareo, ho avy signitry gne vasoratse boky masigny gn'aminà hoe, Nania ho isan'ny mpagnano ratsy izy, da hidogna aminà izy toa. Da hoy indreo. Iteo fa roy gny lefonay Ragnandria. Da hoy Jesosy. Oka izay. Da niala teo Jesosy, va negname vohitry Oliva koa efa nino. Nindray taminazy tamizà koa indreo mpagnoriky anazy. Laha avy tamizà tany zà indreo, da hoy Jesosy. Mangataha anareo, ba soa ho azone fizaha ila. Nisitake indreo ozy, tokotry ho sisiky toraky, da nandohaliky nangataky. Aba, laha sitrakinao avao, da alaena agny ty fijalia ty. F'izy se sitrapoko e ani fa gnanao. Da nisy anjely niboaky latandagnitry nampaherena azy. Nivady fo izy, da nangataky mafy koa tamizà. Nipatrapatraky gne dingitriny, akognanine raha lasaka ame tany. Laha tafasanga avy nangataky i Jesosy, da nagnato e mpagnorikena azy izy. Da nahita indreo azo tory nangazaberaky. Da hoy i Jesosy tamindreo. Nagnino anareo tô matory avao? Mifohaza agny va mangataha, so ho azon'ny fizaha ila anareo. Laha mbola nizaka i Jesosy, da igny fa avy gn'olo maro, notarihin'i Jodasy, raika amy 12 lahy. Da nagnato an'i Jesosy izy, va norofany. Da hoy i Jesosy taminazy. Jodasy, fagnoroa me gn'amadianao zanak'olo? Gne mpagnoriky an'i Jesosy, laha nahita gne raha tendriky anazy teo, da nizaka taminazy. Hosoinay ame lefo agny indreo, Ragnandria. Da nofiraine raiky tamin'iraky datoa gne soa fankavanane mpiasane zoky tany. Nizaka i Jesosy. Oka, oka amizay. Nokasihine sofin'igny lehilahy igny, da mela gne ratriny. Hoy Jesosy tamign'Ambatolava, ame lehibene mpiamby gne tragnobene Zagnahary, va gne loholo avy hisambotry anazy. Amy kaboda miary lefo, da ko hanamotry dahalo me anareo ty. Nindray taminareo isakign'andro aho, tame tragnobene Zagnahary, f'izy sy teo heky naninareo anah. Da anareo eky izy ty, va agne fanjakany mizy. Da nisamborindreo Jesosy, va nindesiny tandragnone zoky tany. Nagnoriky tegny lavidavitry tegny Petera. Laha namelo afo tagnatin-dera indreo, nidoboky teo gn'olo. Da nidoboky teo koa i Petera. Laha nahita anazy tsy naratry gn'hazava gne mpiasa vavy raiky, nindray nidoboky tamindreo, da nandiniky anazy tsara, va nizaka. Hitako nindray tamy Jesosy tery io zalahy io. Da nandà izy. Tsy fantako endriko za olo za. Laha afa kidikidy, da nisy koa olo hafa nahita anazy, da nizaka. Namana zanao. Novalian'i Petera. Ah! Tsy namana. Laha afaky lera raiky teo, da nisy olo raiky koa, namatofatiko tsara fa. Io lehilahy io da nindray tamin'ary dato, fa samy te Galilea indreo ko da. Da hoy i Petera. Milagno ty! Tsy fantako gn'olo zakainao za. Laha mbola nizaka i Petera, da nisy akoho nagneno. Nitodiky nagneto an'i Petera gne Tompo. Tsaroan'i Petera gne zakan'e Tompo. Ndreky tsy mbola magneno avao gn'akoho anio, d'efa mandà anah intelo anao. Da niala teo Petera, da vaky tagny. Nokikeny. Va nidabodabogne lehilahy niambena azy Jesosy. Nofiazindreo lamba gne masony, va nagnontaniany. Eh mpahitry, rohono aminay, ia gny nanapoky anao? Zaka rasy tababe gne nanindreo hagnarasiagny anazy. Laha nandray gn'andro, da nifandagno gne lonaka amy gn'Ambatolava va gne mpagnanatry lalà, mpikabary Jiosy, hitsara an'i Jesosy. Da nampangalainy izy hagnatriky endreo ame faratapony. Da nizakany. Rohono aminay, anao megneva toka. Da hoy izy tamindreo. Laha rohoniko fiagny izy, da sa hatoky anah anareo. Laha agnontany aho, da sa hamaly anareo. Mamototra amizao aho zanak'olo, da hidoboka ankavanan'i Zagnahary Tsitoha. Da hoy aby indreo. Zanak'i Zagnahary anao sa? Da hoy Jesosy. Va zakanareo, dizy aho. Da hoy indreo. Iza gny zakany zikda? Ino koa gny tadiavantsika vava velo? Resy ka gny ronja. Toko faha 23. Tamza da nisanga aby gn'olo da ninday an'i Jesosy tamy Pilato. Da teo gny namotorandreo nagnisy tobotiky anazy tamy Pilato, nagnano akoa izao. Izy io da hitanay namory kosoke taninay, va nandraragn'olo sandoa karatra amy Kaisara, va nagnanignay ho mpazaka vatoka. Da nagnontany anazy i Pilato. Anao me gny mpazakan'i Jiosy? Da novalian'i Jesosy. Vazakanao. Da hoy i Pilato tamign'Ambatolava vahagn'olo maro teo. Tsy hitako gn'harasian'ity lehilahy ty. Da ko nandrisika indreo handetiky anazy iza. Da hoy indreo tamy Pilato. Nampiodigne lohan'olo fampianarana eliny, la te Jodia, va i Galilia, ka hatraty. Laha nahare an'iza Pilato, da nagnontany laha ho laha tagny Galilia da toy i Jesosy. Le efa reny fa te Galilia i Jesosy tany fehezin'i Heroda iza, da nampagnateriny tagny aminazy, fa tagny Jerosalema koa i Heroda tamiza andro za. Ravoravo i Heroda laha nahita an'i Jesosy, f'ela gne nisinisiniany ta hahita anazy. Fotony efa reny gne lazany, va hanagnategna hahita fahagagà haniny izy. Maro gne fagnontania napetraky ny taminazy, f'izy tsy novalian'i Jesosy ndre raiky. Gn'Ambatolava, vaha gne mpikabaro tamin'io, da nagnizingizy nagnameloky anazy. Nahefakefaky Heroda va e maramila i Jesosy, da nosotroany lambane mpazaka, da napodina agny amy Pilato. Tamza, da nazary mpinama i Heroda va i Pilato, kanefa da olo tsy mifagnaraky taloha. Da navorin'i Pilato gn'Ambatolava ombane lonaky va hagn'olo maro. Da hoy izy. Nentinareo aty aminay io lehilahy io, fa naninareo nampivadike lohan'gn'olo. Takatrefanareo teo gny nagnodignako anazy, f'izy tsy hitako sanaky gn'akeo nitananareo anazy. Da ko izava koa i Heroda, da namerigny anazy aty amintsika. Samby tsy nahita ndreba raiky gny akeo hamonoagny anazy iahay. Amizan'igny, diloviko heky izy. Hoy i Pilato. Va bodako. Fa isake fety fandalova, da magnafaky gadra raiky ho ane maro sinitry i Pilato. Da nikoreso aby indreo. Vonoy! Vonoy agny io! Vonoy agny io! Barabasy ny hevitsoro ho anay! Gadra ity Barabasy ty, fa mpikota ame tanà va hampamono olo. Ta hagnavotry an'i Jesosy i Pilato, da nifandahatsy tamin'olo indraiky koa izy. Da nandremborembo indreo tsy tahiegny njaka. Asapigno! Fa tsy ho amign'hazo fijalia izy. Ambola njaka tamindreo fagnontelony i Pilato. Ino me gne rasy nanino? Tsy hitako gnakeo tokotry hahafaty anazy. Hodiloviko ozy, va abodako. Nampibibo gn'olo vaha nikoreso mafy, nangataky gne hamasian'i Jesosy ame hazo fijalia. Da nagneky ny fangatahan-dreo Pilato amy fagnapodagna an'i Barabasy, nigadra ny fagnankorontagna vaha ny von'olo nagnino. Navalany tamin-dreo Jesosy hagnanovan-dreo sitrapo. Laha ninday an'i Jesosy ho vonoigne maramila, da nisy lehilahy Tesireny raiky laha tatonda managn'agnara Simona, hiraky nifanendriky tamin-dreo. Noteren'ny miaramila hizoga agn'hazo fijalia hagnaraka faran'i Jesosy izy. Tababe ny olo nagnoriky an'i Jesosy, tombambiavy, nisalapitagna va hatomagny. Nitodika indreo Jesosy da nizaka. Anareo viavin'i Jerosalema, ka hitagnianareo Iaho, fa agnainareo ame zananareo ny tagnio. Hisy avao andro agnanoan'izao zaka zao, Ho rongatre kanda ame sy niteraky va agne sy nampinono. Amizà gn'olo da hizaka ame mokombohitry, Midodosoa aminay aty va amegneza, totofo iahay. Laha akoy toa gn'agnanovagne azo le, akoy gn'aia sisaky gne ani amy gn'hazo maigny. Nisy koa olon-dratsy roy lahy nindesine maramila hapiresy hovonoy amy Jesosy. Laha avy tame tanany Ikarandoha indreo, da teo gne namasiany Jesosy ame hazo fijalia. Da nisy koa olon-dratsy roy nofasia, e raiky tame hazo fijalia ankavanan'i Jesosy, e raiky koa tame hazo fijalia ankaviany. Tave tame tany Ankarandoha ndreo Tame tany Ankarandoha ndreo Azo fizandriagne Tame tany Ankarandoha ndreo Namasagny anazy Tame tany Ankarandoha ndreo Azo fizandria Tame tany Ankarandoha ndreo Namasagny anazy Tame tany Ankarandoha ndreo Da nisy koa Tame tany Ankarandoha ndreo Olon-drasiroy Tame tany Ankarandoha ndreo Nohofantsiha Tame tany Ankarandoha ndreo E raiky Tame tany Ankarandoha ndreo Ankavanany Tame tany Ankarandoha ndreo E raiky koa Tame tany Ankarandoha ndreo Takaviany e Tame tany Ankarandoha ndreo La avy tagny Tamy tany Ankarandoha ndreo. Da hoy i Jesosy. Aba, alevegno i akeony, fa tsy fantany raha nino. Da nanindreo akisapaky gne fizarà esikiny. Gn'olo nisaoko teo aby da nisambana azy. Ndre egn'ampitavagna da nagnefakefake anazy hoe. Efa nagnavotry gn'hafa izy, sa misaky gn'ainy? Da hoy indreo taminazy. Laha anao gne vatoka vafidine Zagnahary, avoto gn'ainao, da mizosoa lahategny. Ndre gne maramila koa nagneso anazy, da nindesandreo vinegra hampinomy anazy, va hanjaka. Laha anao da toy mpanjakan'i Jiosy, avoto gn'ainao. Akoho izao voasoratry tambonin'ny lohan'i Jesosy, Ty gne mpanjakan'i Jiosy. Nizaka ratsy tamin'i Jesosy koa gne raiky tamegn'olon-dratsy nisapy tamign'hazo fijalia tagnilany. Sahanao meva toka, avoto gn'ainao, da iahay koa. Da nitserigne anazy faharoy. Anao meky tsy matatry Zagnahary, ndre da samby ho vinia sia. Marigny gne fijaliasika, fa esikoran'ilaisika gne nahamena gne hisika, fa izy da tsy nagnano ratsy. Da hoy izy tamin'i Jesosy. Ka adigno iah, lava ame fazakanao anao. Da namaly Jesosy. Matokisa anaho, androany avao da ame paradisa agny isika androy. Tokosy tame vorovoro tandilo teo hatrame sondrogn'andro da takotry gne masoandro tagnatine telo lera. Da miza aby e tany. Da tsetry nizara roy ategnategnany gne lamba nagnefitry e tragnobene Zagnahary. Vaky barara tamizay i Jesosy. O Aba, eo an-tagnanao gn'ametrahako fagnahiko. Laha avy nizaka an'izay izy, da afaky gn'ainy. Laha ndreky nahita gne raha niboaky teo gne kapiteny Romana, da nagnome voninahitse Zagnahary va hanjaka. Anao gne dera Razagnahary, fa marigny dato ity lehilahy ty. Gn'olo maro nagnatriky teo hagnety gne raha niboaky, laha nahita da nivavy tagna aby indreo laha nody. Gne havan'i Jesosy da nisapisapy lavidavitry tegny, fa gne viavy nagnoriky anazy laha te Galelia nagnety gne raha hanignen'azy. Nisy lehilahy managn'agnara Josefa laha te Harimatia, tanà agny Jodia. Olo tsara fagnahy vaha marigny izy. Nandigny fiavian'ny fanjakan'i Zagnahary za lehilahy za. Agnisan'ny mpikabary Jiosy, da mbola tsy azo rorotra izy va tsy nindray tsikombakomba amy namany, amy hamonoan'i Jesosy. Nagnato an'i Pilato Josefa, nangatake fatin'i Jesosy, da nahazo. Najoson'i Josefa tamy hazo fijalia e faty, da novarandriny arin-drano va nalevy tamy kibory lava-bato, sa mbola nandivegna olo. Zoma sondrogn'andro eo fiomagna amy fanombohan'ny gn'andro fangataha. Gne viavy mpagnoriky an'i Jesosy avy laha te Galelia, nindray tamy Josefa, da nahita gne kibory vaha gne fandivegna gne fatin'i Jesosy. Laha nody indreo, da nagnamboatry raha magnitry miaro menaky magnitry ahosotry faty. Niegny sy nagnano raha heky indreo tamign'andro fangataha araky didy. Toko faha 24. Laha niresava gn'andro alahady, da nandeha tame kibory tagny gne viavy, ninday menaky magnitry vao homandreo. Hitandreo nivaringary lavitry e vato na nivarangarane kibory. Da nesoky indreo. F'izy samby hitany fa tsy teo gne fatine Tompo Jesosy. Laha mbola sepa teo indreo, tapoky teo, da nisy olo roy lahy nisanga nisiky lamba mamirapiratry niboaky tamindreo. Nivady fo indreo da niondriky tame tany. Da hoy izy roy lahy tamindreo. Nahoa gne velo tô tadiavinareo aty ame maty? Sa toa izy efa nisanga tame maty? Tsarovy gne zaka nanino taminareo laha mbola izy te Galelia igny, hoe, E Zanak'olo da haroso signitry am-pelatagnany vakakeo, ho vonoy ame hazo fijalia, f'izy hisanga-ko velo laha toky e telo andro. Izay indreo va nahasiaro gne zaka nanino? Da niala tame kibory teo indreo. Va nitadidy gne raha niboaky tamy gn'iraky 11 lahy va gny hafa koa. Gne viavy nandeha ta-kibory da i Maria te Magdala, i Joana, i Maria i endrin'i Jakoba, va e viavy nindray tamin'izy telo vavy. Da samby nitantara gne raha niboaky tamy gn'iraky indreo. Da nanindreo fahefa amy viavy avao za, da tsy natokisa. F'izy nisanga i Petera. Da nigodigodiky negname kibory. Laha avy tao izy, da niondriky, da nagnita gne lambam-paty tavela teo. Da nandeha nody izy, va gaga gn'amy raha tao. Tamin'io andro io avao, da nisy koa olo roy mpagnoriky an'i Jesosy. Negna ame tanà raiky managna agnara Emaosy, tokotry ho 11 kilometatry laha te Jerosalema. Tan-dala tegny izy roy lahy, Da nikorà gn'ame rano boaky tamindreo. Laha mbola nikorà va niady hevitry izy roy, da igny Jesosy nagnato va nindray dia tamindreo. F'izy voasavotry masondreo tsy ahafantarandreo anazy. Da hoy i Jesosy. Ino loatry gne raha koragninareo magnarary ala toa sa? Nipasakeky izy roy lahy va andatry laharany. Namaly raiky managna agnara Kleopasy. Mba hanao avao nda gne vahiny e Jerosalema etoa, tô da tsy nahatevitse raha nisy tetoa. Da hoy Jesosy tamindreo. Ino me itoa? Da namaly anazy indreo. Gn'amy Jesosy te Nazareta, mpahitsy mahery, nagnano asa mahagaga, vaha nizaka, re tany, re ndagnitra. F'izy nampanamboriny gn'Ambatolava ame mpitondra amintsika etoa, nagnameloky anazy ho faty va nofasety ame hazo fijalia. Notavandrainay fa izy gnahagnavotry an'Israely. F'efa telo andro androany gne niboahan'Za raha za. Tsy za avao koa, fa androany gn'andro fahatelo niboahan'Za. Da nisy tamin'izay koa viavy namanay sanany nahavery hevitry anay. Nifoha nandray nandeha tame kibory tagny indreo, f'izy tsy nahita gne fatin'i Jesosy. Da niboaky gn'anjely nizaka tamindreo fa velo Jesosy. Laha nandeha negname kibory gne sanana aminay, da nahita gne raha nozakaine viavy, fa tsy nahita an'i Jesosy tao. Hoy Jesosy tamindreo roy lahy. Ô rô anareo, da tsy mandiniky to. Ba ovia avao va matoky gne raha agnaby norohon'ny gne mpahitry? Tokotry niaritry an'iza signitry va toka, alohan'ny hidirany ame voninahitriny. Da natombok'i Jesosy lahy tamin'i Mosesy hatrame mpahitsy gne fagnazavà tamindreo gne Soratra Masy magnambara anazy. Laha narine tanà handianany izy roy lahy, da kô olo nanadia lavitry i Jesosy. Notanan-dreo izy. Mangataky anao eky rô iahay ho andry fa ho hariva gn'andro. Hoy indreo taminazy. Da nesoky va nidoboky tao heky Jesosy. Laha nindray nihina indreo, da nalaine mofo, va nisaotry Zagnahary izy. Avy teo, da novakine mofo nozarainy tamindreo. Teo amizay da nisokatre masondreo, va nahafantatse anazy. F'izy tsy hitane sanake ny melagnany. Da nikorà indreo. Akôry sa tsy da ombaomby gne trosika sa taminazy nagnazava gne Soratra Masy tamintsika tan-dala igny? Teo da nagnenga-dia izy roy lahy niherigna Jerosalema, ka da nifankahita tamin'ny 11 lahy va gne namandreo efa nifandagno tao. Da hoy indreo tamin'izy roy lahy. Efa nisangako velo datoa gne Tompo, dia efa niboaky tamin'i Simona izy. Notantarain'izy roy lahy koa gne raha niboaky taminazy tan-dala tegny, va gne nahatadidizany anazy tamy namakiany mofo. Tapikoragnan-ja, da niboaky tapoky nisanga tagnevindreo Jesosy. Da hoy izy. Fidagna ho anareo. Taitry va nivady fo indreo, nanino fa angatry gne hitany. Da hoy Jesosy tamindreo. Ino gne mahataitry anareo, va gne mampisalasala anareo? Iteo tagnako ame tomboko, Iaho avao ty. F'esa Iaho, iteo, fa gn'angatry da tsy mana-nofotry va tola akô gn'ahitanareo anah zao. Laviny zakan'za Jesosy, da naboakiny andreo gne tagnana ame tombony. Ame haravoany va gne fahagagany loatry, da tsy natoky indreo. Dizay ny zakan'i Jesosy tamindreo. Ninday ana aty avao andranareo? Da nomeny tapake vily vatony Jesosy. Nalainy da nohaniny takatrefandreo teo. Da hoy Jesosy. Io andrasa gne raha norohoniko mbola iaho taminareo igny, fa hovagno signitry e zaka mikasiky anah ame lalàn'i Mosesy, ame soratse mpahitry va gne Salamo. Tamizà da nazavainy e saindreo, ahafantatry ny hevitry e Soratra Masy. Da hoy izy tamindreo. Izao gne nosoratany ame Soratra Masy, Izaly mafy signitse vatoka, f'izy ditambelo laha toke telandro. Vasoratro koa fa amy gn'agnarany signitry gn'agnambarà gne fisotraha va gne fandevegna gne hakeo eran-tany aby, mamototry laha te Jerosalema anareo gne vavavelon'Ja. Alefako aminareo o vavan'aniny abako. F'izy e Jerosalema nareo midoboky ambara-pahazahoanareo hery laha takaboa. Da nentin'i Jesosy niala gne tanà ka hatry Betania gne mpagnoriky anazy. Da nananga gne tagnany roy Izy va namafy rano andreo. Laha mbola namafy rano andreo Jesosy, da tafasaraky tamindreo, da niakatra an-dagnitra agny. Laha avy nankasitraky anazy indreo, da niverigne Jerosalema amin-kafaliam-be. Tsy tapaky indreo nisaotse Zagnahary tame bazane tragnobene Zagnahary tao isan'andro.